Herinandro vaovao indray no hitsahantsika amin'ity alatsinainy 13 Jona 2020 sy 2020 manantitra ny araha-bombam-pirarintso ho antsika mianakavy manaraka ny miara-manonja MBS Radio Mada amin'izao andro vaovao izao. Isaorana ilaina ary noho ny nanomezany antsika nyity fotoana ity satria raha tsy izy dia tsy afaka miaraka eto isika amin'ny alalan'ny feo sy ny sary. Eo zany ny afahanao manaraka ny miara-manonja MBS Radio Mada amin'ny alalan'ny Radio Mada mazava loatra, amin'ny alalan'ny MBS Radio, amin'ny alalan'ny fahitalavitra MBS, eo ihany koa ny YouTube sy ny Facebook. Averimberina foana izay satria ireo zany no afahana manaraka an'izay miara-manonja MBS Radio Mada izay. Ny hoendriky ny fandarantsika amin'ity indray mitoraka ity mazava loatra fa dia isy ny mpisehatra eo toy ny alatsinainy efa tazanao ohatra ny solo-mavomboaka Madagasikara voafity tamin'ny alalan'ny Tiko Madagasikara tetsy amin'ny distrika ny Avaradrano, izany efa diso fantatsika loatra jerirany amin'laina dia efa eto akaiky eto ihany koa ny namana Faniry Razafimanatano izay hitondra amintsika famakafakana izany ary ny faniriana teny hoe ny anarahanao hatramin'ny farany fandarantsika ka mba azahoanao izay tsara ho fantatra rehetra, azahoanao zany ny hoe ny tontolo izay ilaina ny mahalalaza na eo amin'ny toe-karena io na eo amin'ny politika io na eo amin'ny sosialy io na amin'ny fiainana isan'andro na sehatrinana dia entina aminao ny tsara ho fantatra satria mantsy dia tsara ny manamarika fa maro ny zavatra atosaka eny anivon'ny fiarahamonina eny ka anjaranao zany no mandray tsara, mamakafaka tsara ary manivana ihany koa satria dia betsaka ny antsoina hoe zavatra tsy marina, zavatra amboamboarina tonga eny amintsika enika dia anjarantsika zany no tena hoe misaintsaina tsara mihitsy manoloana ny zava-misy ny miara-manonja MBS Radio Madamo dia mitondra ny anjara birikiny amin'ny izay hoe fampafatarana ny zavatra misy izay, eo ihany koa ny hoe fitondrana fitsikerana mba hitondra soa ary eo ihany koa ny fantsiana ny tsy mety izany. Zay no hoe latoplasy tongo vavy fa efa eto kaiketo Faniry Razafimanatany. Miaraba namana Faniry Ndawary. Eny ary dia miarabanao ihany koa rina sady misaotra. Miaraban'ireo teknisianina mpiara-miasa amintsika izay mampita ny fandarina mivatana MBS Radio Mada amin'izao miara-manonja izao. Miarabantsika any amin'izay toerana rehetra misy antsika isa tokantrano tsiraikaraika avy ihany zany na ny eto Tanindrazana na ny any ampitan-dranomasina, tsy adino amin'izany ireo eny an-tsena, ny taxi be, ny taxi ireo any Ambahibo, any Ankoraka rehetrarehetra any any tanimbary miasa miaino ny fandarina amin'ny alalan'ny finday dia mampiasa ny kasika zany mba ahafahana na ny écouteur ahafahana miaino antsika dia anaovana ny kokoa atsika jiaby zany. Zay ny amin'izay rina fa ataontsika hoe tena manakarem-baovao le herinandro farany teo iny dia miditra amin'ity herinandro vaovao ity. Eo aloha zany ny bras de fer ny Ramatory Nahara Kotomanga sy ny ministry ny fitaterana Andriamatoa Ranjatoelina Roland. Ny iray dia mieritreritra fa manana ny andraikiny izy amin'ny PCA, vice PCA ny Hermad Azy zay efa nesoriny ny ministra tompon'andraikitra dia miandry ny hoe ny filoham-pirenena no angatahako ameny hevitra satria mission amin'ny filoham-pirenena no nataoko teo anivon'ny Madagasikara raha nambarana Ramatory Nahara Kotomanga zany. Ny iray kosa indray rehefa namory mpiasa tamin'ny sabosy teo ny ministry ny fitaterana Ranjatoelina ka namory ny mpiasa ny Madagasikara dia nilaza ny amin'ny hoe efa ok d'accord ny filoham-pirenena ny amin'ny any esorana ny ireo administrateur roa eo anivon'ny Madagasikara izany ary efa nanolotra anarana nakany filoham-pirenena ny tenan'izany. Eo zany le bras de fer ary mahavita manao émission spéciale na amin'ny gazety na amin'ny fahitalavitra mihitsy ny administrateur zany ny vice PCA zay nesorina teo anivon'izany Madagasikara zany ka mitatana ny Madagascar Airlines amin'izao fotoana izao satria dia hoe ny Madagascar Airlines no mitondra ny andraikitry ny Hermad sy ny Tsarady amin'izao fotoana izao zany arak'izay fandaminana vaovao
satria fatatsika moa fa misy an'le redressement judiciaire zany anatin'ilay olany Hermady am'izao fotoana izao. Ny ministra de tsy mandrevitra mihitsy ary milaza fa tsy zofieren'ny totakely akoriny ao anatin'izany Madagasikara zany ary tsy lefitra izy fa tamin'ny voatafapetraka ireo mpikambana vaovao eo anivon'ny filan-kevim-pitondran'ny Madagasikara de irosany fanadihadiana ary tsy maintsy arenina ny Hermady zany amin'ny toerana izay misy azy teo aloha ka anisan'izany ny fifanarahana amin'ny handoavana ny 80 millions d'euros na 90 millions de dollars zany trosan'ny Madagasikara. Ny makasika indrindra ihany koa ny fifanarahana amin'ny ATR sy ny fanarenana vaovao mikasika ireo mpiasa satria ny mpiasa zay misy roanjato eo zany de miandro fandroana sy tsy fanavoazana contrat intsony eo anivon'ny Madagasikara. Ny ambon'izay ny valonjato de efa niraisin'ny Madagasikara Airlines zany. Maromaro le zava-misy zany fa de tena le bras de fer aloha zany mandeha ampamoka ny samy ao anaty fanjakana io. Tsisy idira amin'ny mpanohitra ary tsy naporisia amin'ny mpanohatra fa ry zareo samy zareo mahita ny zava-misy ao anatiny eo. Ndray moa de miteny tsy matahotra mihitsiny nga ministra zany fa fatany olona ao ambadiky reto administrateur reto ary tsy olana koa na esorina ao anatin'izany gouvernement zay izy. Ndray koza de milaza fa misy zavatra be da be napetraka aiky ty ministry ty mihitsy no nitondra fahampiten'ny Hermady ary nahatafiditra ny Hermady tao anatin'ny annexe B tamin'ny 212 de hitantsika eo zany aloha zany zao fivoaran'le raharaha fa zay le tenentsika bras de fer izy ary mitondra n'lay saritsary le fitondrany hoe io zany le hoe zava-misy efa nresahatsika hatramin'izay foany tirina ny amin'ny hoe misy zavatra tsy milama ao atsika ngefa nanapongatra an'izany reo rehetrarehetra eo de niezaka nanapotika daholy taorina n'lay 7 zany de mipotra io zany. Tsy miteniteny foana ny fanoherina tsy miteniteny foana isika tamin'ny fanadihadiana ataontsika fa feno totakely eo anaty fanjakana ao de voambolana nampiasainga ministra mihitsy le hoe totakely tamin'ny fandarina zany malaza sika de fandresaka an'izany totakely le fanjakana zany. Le atao hoe totakely de ireo mihevitra sy mampiasa ny fahefany ao anatin'izany andraiky mpanjakana zany ary ireo ihany koa zay manao tantely afadrakotra ny fitantanan-draha raha-mpanjakana hatramin'ny volam-panjakana sy ny fahefam-panjakana zany ka manao an'izay andraikitra tsy makany amin'ilay tombontsoa mbahoaka sy tombontsoam-pirenena zay fa misy fiatraikany ratsy makany amin'ilay hoe fahavoazan'ilay fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny orinasa mpanjakana izany. Zay ny amin'iny fa ho resahantsika ihany koa rehefa avy eo tany Tsoromandidy tany nanao redynamisation ny antokotiko non ny antoko TGV de nahazo toerana tsara mihitsy ny redynamisation ny antoko TGV tany rina ary nidorehitra ny Orange io moa fa fomba avindrareo le mitatatra olona eraky ny tany eto io zany fa nahavarianantsika fotsiny de hoe maninona de manao mizana tsindrinila foany misy fameloma maso ny kasain'ny antokotiko Madagasikara natao tao soavinandrina fa voarary zany ary de ny aty anivon'ny fanjakana miaraka am'ireo ben'ny tanàna miaraka amin'ny fanjakana no afaka nampiasa izany kianja izany fa ny antokotiko Madagasikara tsy afaka nampiasa izany. De izao ndray zany atao anatin'ny faritry Bongolava district Tsoromandidy de nitaterana ndray fameloma maso ny antoko TGV sy mpiaradia amin'ny fitondrana ary de délégation na maro be mihitsy ny tonga hatrany tamina karazana solombavom-boaka sy ireo manana ndraikitra anatin'izany antoko zany fa fotsiny de hoe nalalaka tamin'izay zavatra nataony izy ireo. Eo zany le ozytsika hoe mbola tsy mirindra le demokrasia ary misy mizana tsindrinila amin'ny resaka fahalalahana sy fahafahana eto Madagasikara satria raha samy mendriky ny fameloma maso ihany maninona ny misy omena vahana manokana fa maninona ny misy ny angarana ary tsy mahazo isany fanomezan-dalana izany. Resahantsika zay rehefa avy eo fa akoatran'izany moa inanelalela zany fameloma masony zareo zany de misy fifamalinena kianja fotoana amalin'ny sasany ireo mpikambana sasany zay izy rehetrarehetra ao anaty fanjakana ihany zany de betsaka moa ny adevitra makasika zay. Akoatran'izay dia miandry zany tsika ny hoe ahoana le zava-misy eo anivony mbola bras de fer ihany ty eo anivony le fiakarany vidin-tsolika satria dia efa manantanina ny tsy maintsy ekarany vidin-tsolika am'izao fotoana zao kanefa misy fiantraikany zany satria manana ny dondatabatra hoentiny ireo compagnie pétrolière zany zay mpanafatra zay tsisy malagasy na ny Shell na ny Jovena na ny Total na ny Galana manafatra izany
fa ny fanjakany moa zany de mba miaroary kely eo de mba misoseo be mokondoha kely eo de mba avoavava kely eo rehefa mahazo aina manjery fa na izany na zany tsy mahavita ininona satria eo ampelantanany reto compagnie pétrolière ary zany le erreur be nomena vahany reo tamin'ny zavatra rehetra zay natao indrindra tamin'ny orinasa jirama ohatra dia nomena vahany reo tamin'ny alalan'ny hoe mamatsy herinaratra amin'ny alalan'ny gropy ary mamatsy ny solika na nodinana han'izany centrale thermique zany de zao zany mandeha le adevitra de misy fiantraikany eny amin'ny jirama izy satria dia miavonavona tsy mety mamaty solika na de atao raha ny réquisition reto orinasa zay ampamaty solika reto fa misy fiantraikany amin'ny jirama ihany koa izy satria miodina de miodina ary mafy be ny délestage manerana amin'ny Madagasikara am'izao fotoana zao ary tsy mividy lay solika ny anivon'ilay hoe fournisseur rehefa misy manaritra le jirama am'izao reny fa lasa mividy solika eny amin'ny station d'essence zay mitovy am'ireny fiarakodia mitovy amin'ny taxi zany am'izao fotoana zao le jirama arakaraky ny course atao no hividianana solika de tena mampalahelo le toe-javatra zay tsangazavatra misy ambonin'ny fitokonana etseroa zay mitranga am'izao fotoana izao ary miamafy ihany koa zany fitokonana zay fitakina tamin'ny karama sy karama samihafa zany ho resahantsika zay rehefa aveo fa avelantsika aloha rina sy ny solomaamboaka ny Madagasikara sy rirandrem-bolaina hitondra ny zava-misy tena resaka fiarahamonina sosialy aloha no hoentiny izy mirahalahy amintsika eto satria tena misy raha makadiry be ty resaka tany ity sy ampiarina sy ny endriky ny tsy fandripahalemana amin'ny akabeny de ho avy eo deputé resaka am'izay satria betsaka ny akombavao sy ny fanadihadiana azony de hoentiny amintsika rehefa aveo ndao ararina marina mihitsy zany namana faniry razafy manantany satria raha jerena zany ny fiainan'ny malagasy am'izao fotoana zao raha jerena dia tsotra ny ilazana azy hoe tapina ny domy satria maninona tsisy lalana andehanana ntsony zany amin'ny resaka hoe vahaolana hiatrehana ny karazana olana isan-karazana na sosialy na toe-karena na MC ampiarina na resaka tsy fandripahalemana amin'ny endriny be deabe dia tsy hita n'ilay malagasy tsony izay sarangotana ny vanim-potoana iainantsika nefa am'izao fotoana zao dia 12 andro mialohan'ny fety-pirenena tany aloha tany amin'ny 20 taona lasa tany raha ohatra hoe mampatsiahy kely fotsiny tsika rehefa atao hoe ray volana mialohan'ny fety-pirenena zany efa samy somebiseby daholo takininona sy takininona hoy ny fomba fiteniny fetsiketsehana etseroa na ara-tsainy zany na ara-pitaovany zany na zay hoe hoentina hiatrika an'izany hoe fety-pirenena zany zao tsika taona 2020 sy 2021 anamarika ny fa 2020 niverenany fahaleovan-tena ny Madagasikara tapabolana mialohan'ilay hoe 9 jona 2020 sy 2021 inona ny zava-misy tsy fandripahalemana etsy sy ampiarin'ny malagasy tapina tsy hitantsony zay atao na ny tontolo ambanivohatra io na ny orinasa madinika ny salasalana io na ny resaka fandrarana amin'ny ankapobeny io na zay rehetrarehetra mihitsy zany dia tsy hitan'ny rehetra ntsony izay atao de inona zany ilay fety-pirenena zany dia arakaraky ny manakaiky ny datiny 20 jona nohatra ny hoe mampatahotra satria maninona ao anatin'ilay crise sociale crise toe-karena tena enjana be ilay malagasy ka raha ohatra hoe toe-tsaina tokony ilamina tsara toe-tsaina tokony ao anatin'ny hafaliana ny am'izany hoe niverenany fahaleovan-teny zany tokony hoe toe-tsaina ohatr'izay zany no hoe hiatrehana an'lizy de mifanohatra am'izay satria maninona ahoany ty vidin-dasansy ty bras de fer araka ny volaza teo compagnie pétrolière sy ny fanjakana ny vidim-piainana atao amin'le malagasy efa tena hoe tsy hitantsony zay atao amin'ny fiatrehana azy ny fanadina amin'ny mpianatra tsy efa akaiky ny fanadina mpanjakana hiditra ny vakansy volana septambra de efa hiditra indray ny taom-pianarana vaovao ny fiatrehana ny fidiran'ny mpianatra nefa mila fotoana lavalava ny vola miditra kely tenenina hoe miakatra ny karama
de inona zao ny vokatry nyzay hoe karama miakatra eo nefa ilay inflation dia manao ny ataony ihany zany rehetrarehetra zany no iainan'ny malagasy amin'izao fotoana izao ka dia iny moa zany fanamariana fotsiny iny lazainay mpanao gazety hoe fe zay no zava-misy dia hitatsika amin'izany ny toetra raha ny tompona ndraiky mpanjakana sy izay amin'ny sehatra isan-karazany ihany rehefa miteny de miala bala daholo io maraina io zany zao vao eto amin'ny MBS tamin'ny firy iny asa tamin'ny fity iny tato amin'ny aty amin'ny faritra nosipatrana aty de tapitapika eo de tapaka ny jiro sa moa zay na miverina mbola tsy miverina fa de tapaka ny jiro tsy ahoany eo dia nefa ny filoham-pirenena tery vato tery amin'ny CCI tamin'le farany teo iny ny teny hoe satria tapaka ny jiro tao de hoe minisitra ny zay tompona andraikitra ataovy zay iverena ny jiro de le ty zany zao de tapaka ndray efa nisy ihany ko fitenenana ihany ko nataona filoham-pirenena ny amina hoe ataovy midina ao anatin'ny 3 andro vidim-piainana io miarana inao zany tsika aiza zay vidim-piainana midina io aiza miakatra ihany izay vidim-piainan'izay efa eto ny député Jerry Randrebolaina voafity tamin'ny alalany tiako Madagasikara tao amin'ny distriktan'ny Avaradrano miarabanao député tapina do miaraka ny tenenina teo maizina mihitsy ny lalakombana aona ny fahitanao azy ary dia miraba namana rina ary miraba ihany koa ny vahoaka malagasy zay manaraka zao fandarana miara-manodso indray dia miraro soatsika rehetrarehetra sy miarahaba ny vahoakana Avaradrano ihany koa miarahaba ihany koa ireo zay mijery any ampitan-dranomasina rehetrarehetra any dia tonga eto indray moa ny tena nay morala hitondra zay famakafakana zay zavatra tena iaina amin'ny malagasy ihany koa dia zay no antony atongavany etondray androany amin'ity maraina ity eny ary hiditra amin'ny votoatin'ny resaka sika député Jerry Randrebolaina raha ny fahitanao azy ahoana ny hoe endrika isehoany zany ty raha ty satria olana foana ny enan'le malagasy ny vahaolana tsy misy fa ny mpaome vahaolana mifanilika andraikitra le mpaome vahaolana moa zany de ny ao amin'ny fahefana mpanatanteraka zay no atao hoe exécutif fanilaka andraikitra zareo hoana fahitanao azy raha ny zava-misy aloha zany iainan'ny vahoaka malagasy dia tena atao hoe tena tsy hitany vahoaka tsony zay tena iainana zany raha zay ny zavatra misy satria ny sempiariny ny vahoaka malagasy rehetrarehetra mihitsy no atao hoe tena tsy misy tsony amin'izao fotoana zao raha tsy teny fotsiny zao tsika ny hoe eo leto atao hoe entreprise salatsalany eo ihany koa ny entreprise majinika eo ihany koa atao hoe hatrany amin'ny tatsaha sy ny resaka fambolena sy fiompiana zany de tena tratran'izay zavatra zay zany amin'izao fotoana zao ahitantsika eny amin'ny aina manjery eny de BDB reo entrepreneur na entreprise reo zay tsy voalohan'ny fanjakana tsony ny volany zay vola tsy voaloha zay de midika fa hoe tsy afaka manohy ny asany tsony izy ary na famelomany avady amanjanany ary dia tsy possible tsony noho zay antony zay hoe volany tsy voaka dika zay zany tsy afaka anohy tsony zany amin'ny asa zay ataony eo ihany koa nefa mety nindra mbola taman'olona ihany koa nindra mbola tamin'ny banky de mikiatso zany izy aloha eo ihany koa zany reto atao hoe tena hoe mamely tena amin'ny resaka fivelomana amin'ny resaka hoe mba mivarotra kely izy na ihany koa izy manana orinasa majinika na koa izy manao zay fiompiana zay de tena hoe miaina ao anatina tebiteby le tebiteby ihany mba mety mandeha ihany le asa ataony sy ny zavatra ataony fa tratrany aty amin'ity resaka tsy fandripahalemana zay tena rahantsika mahafantatra amin'izao fotoana zao tsy fandripahalemana maro lafy io zavatra io satria raha zavatra misy zay tsy tiako tantaraina eto moa zany ny zavatra misy rehetrarehetra fa hitantsika eny amin'ny réseaux sociaux rehetrarehetra eny fa ny fotsiny hoe le vahoaka malagasy zany amin'izao fotoana zao de na hivoaka ny trano ary de anisany tena matahotra inona ndray zavatra azo hijanona ao an-trano mbola ohatr'izay ihany koa hoe iza ndray ny anafika ato androany sy ny rapitso eny amin'ny tontolo ambanivohitra rehetrarehetra moa de tena miaina anatin'izany raha ny Avaradrano fotsiny vao nahinona vaovao andro amin'ny maraina teo de efa miaina an'izany zavatra zany aty amin'ity faritra Avaradrano rehetrarehetra ty hatrany Ambomanga Rova hatrany Ambatolampy tsy mahafotsy rehetrarehetra any aty Talatany Volotry rehetrarehetra tena miaina ao anatin'izay tebiteby zay
am'le voalazanao teo hoe tsy fandrimbalemana maro lafa zay ny ilazantsika anazy satria ao ny resaka latromby, ao ny resaka kidnapping, ao ny resaka zavatra maro de zay rehetrarehetra zany zany miezaka ihany reo ataontsika hoe tatsara eo zany mamboly nefa rehefa vokatra le vokatra dia ny hafa no misitraka an'le izy. Eo ihany koa ny resaka fiompiana, tena miezaka am'izay fiompiana zay fa indraindray tsy maharaka le vola entina amezana sakafo le biby de eo ihany koa le biby zany tsy maintsy amidy amin'ny tsy tonga any am'le lanja raha hoe ny akoho mipiompy akoho tsy mahazo le lanja zay ilaina de tsy maintsy amidy, zany hoe miaina anatina fatiatoka zany ny vokatry le zava-misy eto amin'ny tany sy ny firenena. De zany rehetrarehetra zany no tsara tena hoe inona zany tena fandraisana andraikitra, tompona andraikitra tsirairay aby manoloana an'izay zavatra rehetrarehetra zay. Reo vahoaka ireo fa tena mijaly, efa tena miaya mitebiteby amin'ny zavatra iainana zany fa ny tompona andraikitra de ohatrany hoe mbola mahita ihany fa mbola mety ny fiainan'ny vahoaka malagasy, mbola mandeha ny mitokony izy ny zavatra iainan'ny vahoaka malagasy fa sao de tsy tokony izay tsony sao de mba tokony efa mba zavatra fa raha mifampanantenana natao an'ny vahoaka malagasy ny tsy ohatr' zao hoe ary raha zavatra ny ilain'ny vahoaka malagasy sy ny takian'ny vahoaka malagasy iova ny mpitondra de mba iova makany amin'ny tsara fa na zavatra izy de tena hoe mandroso makaizy tsika ty tena mandroso makany amin'le fampandrosoana ve sa mandroso makany amin'le fiamorana zany fa raha ny zavatra izy taloha de le nilazaina faharoa hoe mandroso makany amin'ny fiamorana tsika namana rinaka zany rehetrarehetra zany zany mila ampatsiahavina foana ary reo vahoaka malagasy reo de tena miaritra reo, tena miaritra vahoaka malagasy am'izao fotoana zao fa atraiza zay feretan'ny vahoaka malagasy zay tsy anjarantsika amin'ny mamaly an'izay na manarina fa andralan'ny tsirairay hoe arakaraky ny ampijalianao na hoe anerenao olona zany ohatran'ireny fotaka atao hoe raisina amin'ny tanana hoe piretinao mafy be ny olona de miporitsaka ihany izy aveo ka anjaran'ny tsirairay zany mieritreritra am'izay zavatra zay. Marina mihitsy zay teny député Jerry Randriabolena zay satria ao anatin'ilay fiainam-bahoaka am'izao fotoana zao zany raha ny eto Madagasikara raha tsy resaka tsika fa tsony ny eto Antananarivo sy ny manodidina dia misy ny mahazo aina, misy ny mahazo tombotsoa ao anatin'ilay fikorontanana, ao anatin'ilay fahasairanana. Zany zavatra hita zany ary mpandinika fiarahamonina no teny an'izany rehefa jerena zany le zavatra iainana am'izao fotoana zao tsy fandriam-pahalemana maro lafy sy ampioriana tsy mandeha am'izay faleny misy sokajin'olona ny mahazo tombotsoa amin'io dia zarany ara mety hisy koa ny antsoina hoe diversion. Inona moa no antsoina hoe diversion amina zavatra iainantsika isan'andro? Ny atao hoe diversion zany de hoe family vilitsaina mba atonga an'le olona tsy tena hoe ifantoka tsara amin'ny tena zavatra misy ohatra hoe resaka politika ohatra ny any amin'ny politika de tena hoe ny mpanohatra zany de tena hoe zao tsy mety zao tsy mety dia any ambadimbadika any efa miezaka manao diversion. Zany zavatra tsara horaisitsika zany fa tsy hoe varimbarina ihany koa moa zany sika ao anatin'ilay izy fa misy fanamarena ohatra zany député Jerry Randriabolena manoloana ilay zavatra iainantsika am'izao fotoana zao ny mpanohatra tena manao ny andraikiny amin'ny mampanohatra azy atao nefa atao amin'ilay fiarahamonina misy miezaka manao ny tsy filamina na diversion na hoe family vilitsaina hoy isika aona ny fahitanao azy. Eny io efa fomba fanao foana ohatra am'izay raha ny zavatra ny ainana nandritra ny 2009 hatraty zany dia anisy foana zay diversion zay zany tamin'ny fiainam-bahoaka ary zay ny tsara fantatry le olona manao an'ireny fa ny vahoaka malagasy de olona misaina. Mety misy tena ataonandreo mihitsy ny zavatra eny manao an'izao fa nefa fantatry ny vahoaka malagasy foana hoe izany tena zavatra marina ary inona marina ny zavatra tokony hoatrihana am'izao atao hoe vanim-potoana iainan'ny vahoaka malagasy ao anatin'izay atao hoe fahasairanana zay zany ka ndretrarehetra mila mijery satria ny tantara ho tsarain'ny tantara eo daholo nizaniza eto amin'ity fireneny ity mety mbola hoe ao anatin'ny hery ny tanjaka sy ny atao hoe miaina ao anatin'izay hoe fahasambarana na hoe ao anatin'ny mampitobaka ny arena ngara zay koa ny azo ilazana anazy ny olona tsirairay zay olombitsy mety mamorona an'ireny zavatra ireny
kanefa aorinao dia ho tsarainy tantara eo daholo satria zavatra ohatr' zany a ny olombelona zany a tena atao hoe tsy oloolom-poana no nametran'Andriamanitra izy an'ity toerana ity fa Andriamanitra koa mahafantatra ny iveran'ny tsirairay zany hoe ny fahefana zany tsy eo amin'ny olon-tokana mandrakizay zany indramina ny fahefana ary na hoe olona omena baiko ary a dia rehefa mandray an'ireny baiko revilana dia mbola tsy maintsy ho ampanontaniana anazy ny zavatra ohatran'izay tsy sanatria fampitahorana na fampiororona ny zavatra itenenina fa samy olombelona dia mbola ho tsaraina daholo amin'ny zavatra nataony olombelona tsirairay zany ka tokony heritreritra namana riana ny olona tsirairay amin'ny zavatra atao satria manana fianakaviany ireny olona ireny manana ray mpataretapo hoe manana ray aman-dreny re mananjanaka ireny raha ny zanak'izy ireny moa no ataon'olona ohatran'izao anjarany tsirairay mieritreritra an'izay zavatra rehefa ny ataontsika fotsiny dia mamelona lakolosy eto amin'ity fandarana miara-manonjy ity namana riana ary anjarany rehetrarehetra ihany koa mandray sy mandray arak'izay iverany anazy zany fa raha ny zavatra hita sy tsapa aloha amin'izao fotoana zao a dia rehibirehibe na vahoaka malagasy a mba tsy hatsary tsony tsy hahita tsony tsy hatsapa tsony le fangirifirina sy le fahoriana iainana amin'izao fotoana zao hitany tena hoe ny tena marina tsy hahitany tena marina nefa ny marina tsy maintsy mipotry eny foana io tsy maintsy mipotry eny foana io dia zany rehetrarehetra zany zany a ny tokony eritreretany ary raha miteny amintsika rehetrarehetra hoe misy fetrany a ny fehefiny vahoaka malagasy misy fetrany ny hita hoe tena iainan'ny malagasy amin'izao hoe fangirifirina zay iainany amin'izao fotoana zao na moa ny teony anatsika te mbola hisondrotra ny lasantsy rehefa misondrotra ny lasantsy mbola tsy maintsy hisondrotra koa ny atao hoe vidim-piainana rehetrarehetra ny resaka PPN ny resaka frais tsy maintsy raha zay tena zavatra misy fa fotoana zao rehefa mbola hita moa ny toy an'izay zavatra hoe atraizany fandraisany fanjakana andraikitra amin'izay zavatra miseho zay fa mbola ny fotoana manaraka angamb'izay zavatra zay no velabelarintsika eto somary horaiso kely ny resaka teo député Jerry Randremolaina ny amin'ny hoe tena hoe tapina ny domy tsy hitan'le vahoaka tsony zay atao etsy an-danina nefa dia misy foto-kevin-dehibe milaza hoe io vahoaka ireo any mila arovana hoe arovy ny vahoaka mba hahafahany miaina mba hahafahany mamokatra ahoana ny fipetraka ity hoe arovo ny vahoaka ity tenenina fotsiny ve zany sa hoe ahoana raha hoe jerena amin'ny zava-misy amin'izao fotoana zao nareo mantsy eo amin'ny fahefana mpanao lalàna anisan'ny andraikitra reo ny fanaraha-maso ny asan'ny gouvernemanta na ny exécutiva zany eo amin'ivony ny mpanatanteraka aona ny fahitanareo olom-boafidy député ny hoe fiarovana ny vahoaka tena hoe amin'ny fomba mahitsy amin'izao fotoana iny moa zany hoe misy le fomba fitenenana hoe teny filamatra moa zany zay hoe nazanana azy ny hoe mpitandro filaminana dia natao hiaro ny vahoaka sy ny fananany fa raha mahitsika amin'izao fotoana zao dia tena hoe tsy maharaka ave mpitandro filaminana amin'izay fiarovana ny vahoaka zay amin'ny zavatra misy iainany amin'izao fotoana zao fa raha ny zavatra hita indray nefa rehefa misy zavatra goavana misy atao amin'ny tany sy ny firenena dia tena mahita sy mahatsapy ianao fa na io fifamoivozana eo raha tena mpitandro filaminana misokatra tena tsy ampozinao mihitsy hoe tena raha ohatra zao fianjan'reto mpitandro filaminana reto any amin'ny resaka fitandrona zay filaminana zay na any amin'ny resaka fifamoivozana dia tokony tsy hainao nampitebiteby mihitsy ny vahoaka malagasy zao avy mifaintsisy dia voaka manao matso avy zany ary hitantsika hoe maramila sy filohan-dahy takininona ny andeha hoen'ny mamasina eny tsy maintsy zay zavatra zay satria fetin'ny filohan-dahy koa moa zany tsy mezy-antsiny andro zareo ihany koa fa le fandraisana andraikitra hoe rehefa amin'ny fotoana inona no miparitaka ireo mpitandro filaminana ireo na maramila ao anatin'izay zavatra zay ny polisy ao anatin'izay gendarme ao anatin'izay zavatra zay fa raha tena hoe tena manao karazana opération anatina volana vitsivitsy nge misy matoka fa tena vity voafehan'ireo ny hoe mitandro filaminana sy manenjika an'ireo zavatra olon-dratsy manao zavatra tsy mendrika ireo hoe voafehan'ny mpitandro filaminana zany ary na ny olona pirenena tsirairay raha dia afaka manome vaovao andry zareo misy ny olona tsara sitrapo manao an'izay zavatra hoe mba ahafahana mahita an'ireny atao hoe tambanjotrana mpanafika reny zany raha nytao alasora manokana zao dia nisy vaovao azoko mihitsy tamin'ny mpitandro filaminana sy mibe ny tanàna nisy olona nikonikonina anao zay fanafihana zay ary tena tratra teo ampanaovana an'izay asa ratsiny zay ry zareo izany hoe raha hain'ny mpitandro filaminana miara-miaina amin'ny vahoaka malagasy sy ny fokon'olona indrindraindrindra
eny anivon'ny fokotany sy eny anivon'ny commune rehetrarehetra any voafe io tsy fandriam-pahalemana io. Ka izy ohatra ny lasa politika no misongadina, anao hetsika ary amin'ny toerana privé ny ninoniny tima le tany Antsirabe de mpitandro filaminana nefa ary ny vahoaka sahirana. Eny ka zany zavatra rehetra zany dia anisany hoe azo hitarafana ny zavatra misy satria manahirana le hoe ny aty amin'ny mpanohitra zany efa manomboka mamoaka ny zavatra rehetrarehetra tsy mety arak'izay zavatra hoe tena mampalahelo ny vahoaka sy tena hitaraina ny vahoaka de eo ihany koa nefa ny amin'le eritreretany any amin'ny andaniny hoe sao de hanonga-panjakana le tolonreto sy ohatran'izany nefa raha ny fanoherana aloha hatramin'izay tsy mieritreritra zany hanonga-panjakana zany satria le zavatra ataontsika na ity amin'ny miara-manonjaka de tena hoe mampafantatra ak le tena hoe mampilalaky roa tsika hoe sao de diso lalana le fampandrosoana fa ty ny tena tokony anaovana anazy ty ny tokony hojerena reto le tena marary amin'ny vahoaka fa zavatra misy amin'izao fotoana zao amin'le fitenena amin'ny tanora ilana tsiny hoe any amin'ny tsy manahitaina no voto de zany rehetrarehetra zany mila jerena sy alamina daholo fa ny fitondrana firenena zany tsy fa hoany fotsiny fa tena hoe resaka tena hoe le vahoaka sy le firenena mihitsy ny ilaina jeren'le mpitondra hoe mandehany amin'izay ve ny fomba fitondrana le firenena sy ny fomba fijerevana an'le sosialy vahoaka. Tapitapika teo zao raha hoe ny tamin'ny herinandro iny hoe koloky resaka fananantany sisa nytao amin'ny mpitondra tao moa zany no nikarakarahan'izany dia hoe lasa nandeha tany ny sain'ny olona na hoe alefany indray le sain'ny olona zany zava-misy anefa eny naneny eny amin'ny enao manjery eny anivon'ny fiarahamonina eny de mifanilika andraikitra zay everina hoe tompon'andraikitra de raha mifanilika andraikitra de iza raha ny tompon'andraikitra tsy zavatra vaovao zany raha zay ny fanehoan-kevitry ny olona no enonay mpanao gazety eny rehetrarehetra eny amin'ity fanoliana andraikitra ity eo anatin'ny commission enquête parlementaire io ao anivon'ny anteny miram-pirenena zany ao anatin'ny commission tenako ary resaka fananantany io ary nahita zavatra be deaibe ary amintsika miteny zao dia misy fitarainana be deaibe tonga kanefa voafetra ihany moa zany le hoe andraikitry ny tena ao anatin'le izy satria misy tena hoe any anaty efa any fitsarana zany le atao hoe raharaha dia efa andraikitry ny fitsarana manao an'izay zavatra zay fa raha mbola tsy tonga any amin'ny fitsarana ny raharaha de mbola azonay député no mandray sy mijery ary manao zay fanadihadiana zay arak'izay manandrify anay ka amin'ny zavatra misy amin'izao fotoana zao raha nandeha teny anivony atao hoe sampandrarany fananantany tena nanatona andreo sefo rehetrarehetra reo mihitsy fa tena solom-bavambahoaka ny tena ao anatin'izay fahampanao fanadihadiana ny resaka momba fananantany eto Madagasikara zay tena navezivezy indreo ny tenako ary solom-bavambahoaka avy eo nefa rehefa tena hita le marina misy miantso anao tsokosoko hoe député sao de misy miantso tsokosoko hoe député sao de tokony fampiresaka fa tena maty amin'io eo zany ianao mahita hoe aiza marina zany misy an'ity lesiko ty satria le vahoaka rehetrarehetra zay tena hoe mitaraina sy ny menimenina io tratrany fitsindrio falavo zany izy ireo de misy moa reny nataoko hoe avaradrano moa zany be deaibe satria andraradrano no ny andraiketany tena ihany ko raha amin'ny hoe nalany any tena de le matetika le olona manodidina avaradrano nefa misy avy any Atsimondrano misy avy any Ambatondrazaka misy ohatr'izany efa manantona ny tena daholo de fiaraha-miasa amin'ny solom-bavahoaka namana moa tsy maintsy atao foana amin'ireny de ny zavatra hita nefa zany raha nanisy an'ireny atao hoe karazana fikonan-doha reny na fionam-be reny nataon'ny fanjakana de atao hoe taoriana an'izay sy nandritra an'ireny fotoana ireny de efa nahita naheno zavatra maromaro ihany tena hoe ohatran'ny atao le zavatra nefa fifaniliana andraikitra ny be deaibe ao anatin'le izy hoe aiza marina ny fitsarana manao anazy arak'izay mampety anazy ary manazava mihitsy ny mpitsara hoe mitsarak'izay hitsarana an'le zavatra marina zay fa le aty amin'le olona indray misy tsy afa-po le resy nefa zoany mampiakatra fitsarana any amin'ny appel indray na fitsarana ambony de ao zany misy fandrebirebena be deaibe hoe aiza any amin'ny fitsarana manao ny asany araka ny tokony izy aty amin'ny domaine milaza manao ny asa araka ny tokony izy any ministera milaza fa mijery zavatra tokony atao rehetrarehetra
de lasa mbola tena mbola tsy hita le vahoaka malagasy mihitsy aiza zany le fatokisany le vahoaka malagasy ny fotondrana am'izao fotoana zao raha mbola zavatra misy taorinan'iny hitantsika moa zany le fandraisana andraikitra maro hoe tena aiza maro le zavatra misy fa raha ny zavatra hita sy tsapa ao taorinan'le zavatra reny de tena hoe za zao ataoko hoe sabotsy lahady de efa nahazo fitarainana be dehibe ary raha ny zavatra hita teny amin'ny ana manjery teny kio ny interview hita sy ny atao hoe fandarana manokana nisy de nafa nahitana an'izay zavatra zay sady ary na tena député moa de gaga hoe aive zay ny tena zavatra misy maro na ive zao zavatra tena misy maro ao anatin'izay zavatra zay fa raha ny avakadrano zany de hita sy tsapa zany fa misy tena fanodikodonana tena matsiravina amin'ny resaka momba fananatany zany eto amin'ity district navakadrano ity io zany tena hoe tsisy afa-miala ao anatiny fa tena voasaringitra ao daholo raha ny zavatra misy tsy tsapa zany raha ny zavatra dossier hitany tenako ihany koa tao livon'ny fananatany de tena hoe misy titre raity de misy titre raity olona samy hafa nefa tany anankiray zany le izy de inona zany ny tena zavatra marina ty tsy nanio leny ty fa tena mbola samy manany azy izy anankiroa de mamoaka juridique am'ty le olona ray de matafa voaka de le ray mamoaka le anankiray boky rovitra zany hoe le tena olona tena tompon'le tany rehefa maka le juridique de boky rovitra fa rehefa le olona tena tsy anina mavoaka le juridique inona zany le barango mipetraka koa fanontaniana petraka zay zavatra zay tsy anjarako ary tsy anjaran'ny le hoe namany tena ihany kio zany ny tena hoe manao zay fanadiadiana zay fa nenay mahita an'le zavatra tsy mety zay de omenay eny nivony mpanao lalàna zany ny zavatra hitanay tsy mety zany de anjarany zareo manao zay fanadiadiana zay anjarany zareo no tsara hoe ty zavatra hita taria ty zavatra fantatra fa tsy nety de tsy avoaka amin'ny fitsarana moa zany zay zany no hoe mety azo eritreretina izy marina ny tena tompon'le tany fa na izany na zany tsy maintsy anara-maso an'ireny foana ny tenanay hoe aiza marina zany ny fiarovana an'le vahoaka tsy mandady arina zany manoloana re olona zay tena hoe manao zay fanodikodonana zay zany ino endrika hoe endriky ny tsy fiarovana ny vahoaka malagasy ohatra ndraiky io zao anankiray député Jerry Andrimilay namara-parana antsika azy fiarovana ny vahoaka malagasy amin'ny aretina ny covid zany zao de lasa fois 2 ndray ny taremarika amin'ny voany fanjakana nefa tao alolo tao nanapa-kevitra any amin'ny conseil de ministre hoe maivanina ny fiarovana inona ary ty ozy ny olona lizy ane le fanamaivazana fiarovana eo ihany fa le fanetanana an'le olona mihitsy ny tokony ho atao hoe mila etanina le vahoaka malagasy mbola misy anye ty zavatra valanaretiny ty ary tokony hitandrina arak'izay manana fa tsy voatery ho ampin'ny fanjakana foana le olona fa le fanetanana anazy ohatra no vaccine tsy mamenatra nge zany tokony ho atao zany eran'izao tontolo zao tsisy zay tsy manao vaccine ny olona eo ihany ko fanetanana azy manaova kasibosy tsy voatery eto kasibosy ny olona fa hatramin'izay ny olona na tsy mimena ary efa mavidy ary miaritra ary manina moa manamboatra mihitsy zareo mba hahafahany zany misoroka an'izay aretin'izay fa vokatra le tsy fahampilazana an'le vaovao marina no mahatonga ny olona sahirana zany any amin'ny lafin'ny fitsaboana satria raha misoroka zany hoe afaka misoroka an'iny ny olona anankiray roa telo de mety ho voafehintsika ihany zany le valana aretina fa vokatra le hoe samy mandeha samy mitady fotsiny de zay mampiakatra an'le tandray zany amin'izao fotoana zao de zay mila eritreretin'ny vahoaka malagasy hoe alao ihany tsika manao vaccine alao ihany koa tsika manao le geste barrière sy fiarovatena raha zay no azo ilazana anazy mba hahafahantsika miandro zany fa tsisy ohatrany hoe misoroka re olona tsy zay mitsabo marina zany amarana antsika azy ary inona no teny hoentin'ny député Jerry Andrimilay amafisina ho an'ny mpijery antsika sy ny ampianao antsika amin'ity miara-manonja ity taorianan'izay resaka ny fanaovana izay fatazana ihany koa ny député voafito tamin'ny alalan'ny tiako Madagasikara atao amin'ny district na Tsimorano Alain Ratsimbazafy hiakatsehatra eo izy sy fanira zava-pimanantany rehefa avy eo anao aran'ny sehatra député Jerry maramarana moa marina misy fotoana daholo zavatra rehetra tampotra ny fotoana zay anaovako zay fandraisam-pitenenana eto zay zany dia ny afatra kely fotsiny ngamba amin'ny district Navakadrano ao anatin'ny atokotiko Madagasikara dia hisy ny fihoanan'ny jeune team sy ny femme team zany amin'ny asabotsy zao
amrora tolakandro izy io eny amin'ny Ankona Alasora dia manentana an'ireo vehivavy tiako Madagasikara zany sy ireo tanora tiako Madagasikara mba hanatrika zay fionan'izay fa zavatra maro no diniantsika ao dia manentana antsika rehetrarehetra zany fa dia mirary soa tsika rehetrarehetra ihany koa zay naharitra niaraka tamiko teto dia samy hotahian'Andriamanitra. Eny ary isaorantsika député Jerry Randriamilaina nitondra an'izay fanazavana sy fanehoan-kevitra izay. Ilaina ny fanazavana tahaka an'ireny satria rehefa tena hoe difitra isika menakavy, difitra ao anatin'ilay fahasahiranana dia mety tsy mahita tsony ny lalakombana, mety ilay fanantenana, mety reradreraka sy ny sisa, tsy mety mihitsy anefa izay hoe reradreraka izay fa tsy maintsy miatrika isika na ahoana hoe fahasahiranana izay miseho izany. Nisy manampaizana anankiray izay ny teniny amin'ny hoe ny alalana ny fahaizan'ny mpamaha-olana hoy izy dia ny fisian'ny olana. Raha tsy misy zany ny olana tsy fantatra ary tsy voapirofo ny fahaizan'ny mpamaha-olana. Raha tsy misy zany ny olana tsy fantatra ny fahaizan'ny mpitondra sy ny mpitantana amin'ny lafin-javatra isan-karazany. Dia atsika zany no misaintsaina ny momba an'izay raha ny fiainantsika eto Madagasikara. Iny ary raha manafaniry raha zavy manantany io indray ianao io vitany anjara ny député Jerry Randriamilaina menanao indray sehatra ary. Dia misaotra rena, misaotra ny député Jerry Randriamilaina ihany koa mbola velona hiara-dalana amintsika rena rehefa avy eo fa ny tenako moa zany no hiara-dalana amin'ny solombavambahoaka ny Madagasikara voavidy tery Tsimbrano. Ialahy raha tsy mba zafy zany fa ny tiatsika horesahana amin'izao maraina izao dia maro de maro mihitsy satria izay le nambarantsika hoe ny faran'ny herinandro dia manan-karemba avao dia rehefa fanombohan'ny herinandro ohatran'izao koa dia betsaka ny vaovao izay mandeha rasana ihany koa izany vaovao zany mba hoe ny anevon'ny sehatra samy hafa eny ny fidonana satria dia ity fanjakany ty moa zany manome vaovao ho an'ny mpanohatra ho resahana hatrany ary dia zay mahafinaritra satria manjary manana sujet isika zay tsy avy amintsika ny sujet fa avy amin'ny ataon'ny fanjakana zany loha hevitra zay resahantsika izany. Dia zay no mahatonga antsika hoe tsara de tsara le fiatrehana an'ilay herinandro satria dia manam-baovao hatranytsika zany rehefa ohatra zao dia zay fananantsika vaovao izay zany no entitsika ho resahana amin'ity fandarany ity. Efa nambarako tamintsika teo fa le bras de fer zany eo anivo le fitondram-panjakana tena mandeha amin'izao fotoana izao. Rehefa miresaka bras de fer moa zany dia misy olona roa samy hafa mienjana zany, manenjana ny tanana, manenjana ny vava, manenjana ny heviny koa ao anatin'izany adevitra zay resahantsika zany. Dia efa nomentsika teo mipista anankiray hoe ny eo anivon'ny ministeran'ny fitaterana izy ity saika isan-kerinandro misy bras de fer foana zany. Vao tamin'ny herinandro lasa itsika no niresaka ny zava-misy tany amin'ny faritany Mahajanga tamin'ny alalan'ny gouverneur sy ny solombavambahoaka ny Madagasikara sady filoha lefitry ny antenimieram-pirenena faritany Mahajanga. Dia efa niresahantsika teto zany ny amin'ny hoe miditra tsehatra mihitsy ny premier ministre miréconcilier zany na mampiavana zany an'ilay solombavambahoaka sy ilay gouverneur. Dia maheno koa tsika akoatran'ilay gouverneur misy influenceuse akoatran'ilay député misy influenceuse hafa avy any amin'ny faritany Mahajanga any manao werawera tsy maintsy mandeha zay dia manao bras de fer ihany koa amin'ilay gouverneur amin'ny faritany Mahajanga. Fa Mahajanga nefa fantatsika amin'izao fotoana izao fa manana olana lehibe mihitsiny amina resaka fanamboarana le gymnase satria ny arabe an'ny lycée sy ny lakorin'ny lycée zany no voaray ao anatin'izay ary tonga hatrany amin'ny terrain tennis. Dia mijoro ny zanaky ny faritany Mahajanga hoe tsy ekena ny kitehana an'izany satria efa mendrika patrimoine zany, tsy ekena ny kitehana an'izany satria misy lafin-javatra zay mitondra fandrosoana sy mitondra fikajiana amin'izay tena fiainan'ny vahoaka zay satria anisan'ny lalana tsy simba, lalana tsy maratra ny fitenenantsika avy any amorontsiraka zay no ndeha ho potehana tsotra zao. Ary io gymnase io vao tonga zao fitondram-panjakana zao dia efa mipotehana le gymnase
de niantona teo ny asa farany teo tamin'ny filakevitry ministra zay vao nisy baiko ny amin'ny anamboarina izany gymnase zany zao aloha de anisan'ny tsy faiza mitondro zany tokony efa vonina daholo ny vola eo am-pelatanana tokony efa nilamina daholo ny fanadihadiana rehetrarehetrarehetra amin'ny étude teknika sy ny lafo mahakasika an'izany hatramin'ireo orinasa zay entsehatra amin'izany ary le enquête zay tokony atao ny amin'ny hoe raha ohatra ka simbana lay gymnase teo aloha ka hanao gymnase vaovao satria zay nitandron'le fitondram-panjakana tsisy manohatra ane ny amin'ny hoe hanao gymnase vaovao fa tsy tokony efa teo aloha de hopotehana ary ohatran'izany ny ka ny Tomasina amin'ny terrain kianja munisipaly io misy alahelo ihany rehetra ny amin'ny hoe ahoany ty fananganany zavatra vaovao ity ka manimba ny teo aloha fa raha ny tokony izy raha ohatra ka misy ny fanatsarana kely fotsiny amin'ny endrony tokony atao fa tsy tokony akana foto-drafitrasa hafa na hanimbana ny foto-drafitrasa hafa zany raha izay fa faharoa de hoe ahoana ny tokony isikaroana toerana hafa de am'izay fotoan'izay manana gymnase anankiroa le faritany Mahajanga fa le zava-misy de tena hoe potehana tokotany ny lycée zay fampiasan'ny vahoaka andavanandro de zany sy mpianatra mitondra alahelo amin'ny be sy maro de tsy gakitsika raha ohatra hoe ny tenin'ny député Rastany teto hoe le problème le fanjakana dia ratsy tsodrano zay zavatra rehetra ataony de mampitondra alahelo ho an'ny olona zany anao gymnase ianao de efa mitondra alahelo vahoaka ny Mahajanga ka na ho vitanao ary io baben'ny ranomasy ny alahelo sy ireo ray aman-dreny zay mba manana ny fomba fijery ny fikajiana zany tanàna zany manao tanàna Tanamasoandro ianao de efa misy alahelo zany ikitika flyover ianao ohatra satria miazakazaka le 2023 de atao kozina utilité publique daholo zao rehetrarehetra ao satria voafatotry ny vavany le fitondram-panjakana de any amin'ny zavatra tsy tokony hokotehana indray no voakitika misy problema kely be tabetra zany fa zay efa natombony teo aloha moa zany de miteraka olana foana hatram'izay mba tsy lazantsika an'le hoe nisy nalahelo tamin'ny fomba na io anarany io fotsiny ary tsy valanombo ny kianja Mahamasina fa misy dikany natao hoe kianja i Mahamasina kianja aloha misy dikany Mahamasina koa misy dikany Masina le tanàna io misy lien historique avy eny ambony eny amin'ny rova Manjakamiadana makaty Andohalo midina makaty amin'ny Totobato anankiroa eo am-pahamarinana akaikina am-pahamarinana Mahamasina iny mandrapatonga aty amin'ny kianja ny Mahamasina de navadika tsotrolo izy kianja Baria lasa zavatra ne valanombo le toerana nefa le anarana misy dikany de tsy gakitsika satria ireo moa zany zareo zany le fitondram-panjakana na chef de région ny ambaran'ny lalam-pandrenana avadiny tampoka tsotrao gouverneur ny appellation nefa tsy azoko tiany zany amin'ny endriky ny lalam-pandrenana de efa zatra an'izany le fitondram-panjakana de ohatran'izany le hoe mikitika amin'ilay Colisée miteraka alahelo be dabe le izy amin'ny zavatra zay ataony le fitondram-panjakana amin'ny olona voakasika ka tsy gakitsika rehefa mitambesatra ny alahelo mivadika énergie négative reny zavatra iny zany rehetrarehetra zany no mahafaible mahatonga le fitondram-panjakana amin'izao fotoan'izao tsy tafavoaka mihitsiny satria eo am'le toetra mampana sy le fomba fataon'le fitondram-panjakana mitarika alahelo marobe ho an'ny olona zay iarana indrindra ho an'ny vahoaka malagasy mampalahelo zany trangan-javatra zany fa io moa de isika hoe efa anjara no mitondra tsisy ady varitra am'izay fitondrany eo fa de mizaka an'izay nataony izy mizaka mivoaka an'izay iainany izy tahaka ny hipotrany ady amin'izao fotoan'izao eo anivon'ny ary Madagasikara efa nitabatabitsika teto ny amin'ny hoe potehanareo le zotra de io izy menakavy no miteny marina ihany hoe ay tena nanapotika teo aloha nanapotika le ministra nitsaindray miteny hoe le ministra ndray miteny reto olo reto misy nitendrareo bakoavina misy ny Hermady avadika Madagascar Airlines ary fantako ny olona ambadika io fa tsy matahotra an'izany efa niresantsika mpanohatra ny zany fa rehefa isika no miresaka an'izany de ignorer le fitondram-panjakana sy mipanoha anazy zany de hoe reo ry botolo fa izy menakavina nientsika indray zany zao ny ampangany mpanohatra ho imbécile no manana fomba fitantanana zay mifanasavangy ary mifanotsana i masim-bahoaka mahakasika ny zava-misy
raisitsika ohatra am'zany resaka Air Madagascar Airlines io mivoatra be io raha io ary tena andrasany be sy maro hoe eny ary raha ho tafapetraka araka ny tenin'ny ministre reo administrateur solon'ny administrateur anankiroa ny PCA sy ny vice PCA andefa nady adina ho tonga tray zany tena azo trondro vavety am'izay ve ohatra ny rahakinapsa ve lay Bianco sy lay Paka sady anaovana sarinady fotsiny any ka nety anivony fanoherina mahazo velokaloha tahaka ny mahazo an'Andriamatoa Rivo Rakotovao am'izao fotoan'izao voantso eny anivony Bianco fa kaiky moa le 2023 ka zavatra roa tsy maintsy atao rehefa kaiky le 2023 ho an'le Plalo Dolamakota ao anatin'le politika ray voalohany indrindra de le fanenjehana an'ireo adversaire politika mba tsy hanelingelina an'ilay élection 2023 fa ray faharoa sorabe ao anatin'le adevitra de ho hitatsika io fiazakazahana metraka foto-drafitrasa na de tsy havita ninina ary fa faravaratsy ny loha pôzipierre napetraka de indray no resahana ao anatin'ny communication efa nanana initiative nanomboka zay fantatra mihitsy fa tsy ho possible ny avy tany any RN13 dimanjato kilometatra latsaka ao anatin'izay heritaona eo zay satria manko anaovana campagne na communication be ny hanombohana ny RN13 amin'ny herinandro ity de zany indray no resahana efa nresadresahana le autoroute hoe tsy maintsy havita 80 km alohan'ny jona 2023 misy dikany daholo zany na jolay misy dikany daholo zany daty apetrapetraka zany mba entina ilalovina ny communication amin'ilay élection ho avy eo fa velantsika eo ny amin'iny fa mbola hosotomitsika zay ho resahantsika zay ary ampahafantaritsika mivoaka zany amin'ny hoe petsaka ny zavatra mitranga fa na izany naty zany aloha de zao mbola ambesantsika fatratra ny amin'ny hoe ahoana ny fahaizan'le fitondram-panjakana capacité de négociation faratapony le fitondram-panjakana miady amin'ny viditsoloka io zay tsy maintsy akatra farany volana na amin'ny fiandohan'ny volana ho avy io sy ny fanarenana na ny redressement ny jirama ohatran'izao hitatsika amin'ny Airmad zao zava-misy mipoka ihany le zavatra nafenina be da be momba ny Air Madagascar nivoaka izy io hatramin'ny histoana 5 millions de dollars voaka izy io minotsika fa ty resaka jirama ty koa de izy ao anatiny ihany ny fandoro ary mifanapoka ny grand dossier momba izany petsaka ny akoatran'izay fa ataotsika ao anaty fonoteny zany rehetrarehetrany fa efa eto akaiky eto am'izao fotoan'izao ny solomaboaka ny Madagasikara Alain Ratsimazafy miarabanao Andriamatoa député miarabanao namana faniry ary manantitra ny araba ho antsika vahoaka rehetra manaraka ny fandarana miara-manonja amin'ity maraina ity ankafaliana trano no andraisana anjara atao anatin'izany fandarana zany ary ifampitafana amintsika mpanaraka ny fandarana na eto toerana zany na any ivelany dia manasa antsika ary mbola anjotsy tapaka ny fandarana miara-manonja amin'izao maraina izao zakatsika fa ririnina ny andro de mivoova le toetrany de alafa miketriketrina kely ihany feona sy député zany fa tsy mahasakana atsika ohatra ny député Rastan tamin'ny farany herinandro teo tonga foana député Rastan fa tsy mahasakana atsika fa io moa rehefa ririnina de matety pitranga ny ohatrohatran'izay fa efa mihinana bonbon mafana zay eto de efa manao zay rehetrarehetra hitantsika tsara zao tena blind misy député Alain Ratsimazafy miaraka amintsika eto io dobla menamena misy ny anaovany zany fa zay le hoe tsy mahafony vahoaka malagasy de miazakazaka foana hoe misy andrarandraikitra izy ty de zay ny antony eto atsika am'izao fotoan'izao député Alain Ratsimazafy anombohantsika azy aloha ngambany satria matetika tsika amin'ny resaka vaovao national de any farapariny any tsika amin'ny resaka vaovao eny anivon'ny district misy anao fa aloha tsika satria misy zavatra mbola andrasantsika amin'ny namana teknisianina koa karakarainy amin'ny zavatra zay ho resahantsika eto de raha misy azo resahana ngamba momba ny district ana Tsimorano aloha zay anatin'ny faripiadidina zay nalany anao de atombotsika am'izay ngamba aloha député Alain Ratsimazafy de mitatra makany de tonga any tsika rehefa avy eo marina tokoa ny voalazanao namana faniry mandrapa omakomany ao anivon'ny teknisianina fa ho ana Tsimorano manokana dia misy moa ny hetsika zay karakarainy ny tanora tiako Madagasikara eo anivon'ny district sy ny Comtim ao amin'ny commune Tanjombato zany am'izao fotoana zao iragasy ny fahaleovan-tena moa
no iantsona azy, zany hoe isy iragasy ho karakaraina amin'ny asabotsy fa 5 ny volana jona ho avy zao ao amin'ny kianja akaiky ny magro zany io toeran'io, zany hoe avy aty amin'ny Braon commune aty tsika no midina de any farany ambany any tsika zany no mahita an'izay kianja zay kianja filalaovantsika baolina ihany koa izy fa mitindra mitoraka ity zany de natao zavakanto indray no aseho an'ireo tompon'andraikitra eo anivony atokotiky Madagasikara reo ho an'ny vahoaka, sady fiatrehantsika ihany koa moa zany no hoe fankalazana ny fetim-pirenena. Tsara ny manamarika fa mpiragasy malaza zay Ralivason avy any Amparimanga de mifanandrina amin'ny Rakoto Malala Réunion avy ety Anivo Ranobe, reo zany no mpikatroka iragasy ho avy amin'io fotoan'io, zay tsara ihany moa no manamarika fa raha aty amin'ny somary andrenivohitra de mety mahalakalana no ahitantsika an'izany iragasy zany ka manasa atsika ary atao hoe fotoana anankiray anararotana ihany koa zany indrindra ho an'ny tanora sy ho an'ny ankizy mba mahalala an'izany kolotsaina entiny zany mpiragasy zany, satria ao anatin'izany dia misy ny ataontsika hoe anatra samihafa ary fomba fitazana tena anivon'ny fiarahamonina malagasy zay hita fa nitondra fahatsarana ny fanabeazana indrindra ho an'ny ankizy sy ny tanora reny dia amin'io ihany koa mbola isy iray ataontsika hoe amin'ny mahafankalazana ny fetim-pirenena azy de any no ahitantsika ny mety arendrina samihafa zay iarahana rehefa ariva ny andro fa ity fanombohan'ity iragasy ity kosa aloha dia manomboka amin'ny 10 ramaraina zany zay anasana antsika rehetra. Misy orana manokana moa zany reo mpikarakara dia ny tanora tiky Madagasikara ato anatin'ny distrikina Antananarivo Atsimondrano sy ny Comtim ao amin'ny commune Tanjombato zay tsy mikely soroka fa mitady ny fomba rehetra anetsiketsehana an'izay mpikambana na ny antoko tiky Madagasikara zay mba hanana ny atao hoe firaisan-kina trany ary mijery ihany koa zay mety asoa sy atsara ho an'ny vahoaka manodidina, satria fantatsika fa raha handalo fety zany tsika de mba misy fanamariana zany entiny zany atoko tiky Madagasikara zany iarahana ny vahoaka rehetra tsy akanavaka ankalazana an'izany fetim-pirenena zany fanao ary hitatsika isataona fa misy ihany koa ny atao hoe arendrina zay iarahana amin'ny ankizy madinika ny ariva amin'io fa 5 jona io dia ararotina ihany koa zany ao anatin'izay io fotoan-dehibe zay iarahantsika ao Tanjombato io no fotoana anankiray ihany koa sy toerana zay iaingaitsika anatanterahana an'izany arendrina izany ny ariva, de mahazo tombony amin'izany moa ny kilonga de antenaina fa itsika rehetra zay manodidina amin'iny Tanjombato rehetra iny dia ifanotrona manoloana an'izany rehetra izany. Zay moa zany no azo lazaina fa azo ambara mahakasika ny fankalazana ny fetim-pirenena zay karakarainy eo anivon'ny atokotiky Madagasikara, fa misy ihany koa ny azo ampitaina amintsika fampitam-baovao mahakasika ny hetsika indray zay tanterahan'ny vehivavy tiky Madagasikara eny anivon'ny commune Bongatsara indray izy ity, zay isaky ny asabotsy zany de misy foana ny karazana fampiofanana ho an'izay mazoto ary anasana moa zany ho indrindra ho an'ireo commune zay manodidina toy ny Ambohidranoka, Andoran'Fotsy, Ambalavao mba hifanatona ao amin'ny QG an'ny commune Bongatsara ny tiky Madagasikara zany, fa isaky ny sabotsy ao zany de efa misy tety-andro milaza amin'ny hoe reto indray ny zavatra iofanantsika eo, nisy zao ohatra ny fianarana na fampiofanana mahakasika ny mofomamy zay nitanterahana tamin'ny tapabolana lasa teo ary tamin'ny asabotsy teo zao de misy ny fianarantsika indrindra moa ho an'ny vehivavy zany ny resaka crochet de am'izao fotoana zao tsara ihany no mitarika amintsika am'izay fa efa nahitana ny atao hoe lalam-barotra zany asa izany am'izao fotoana zao
ka sady mampivelatra ny sain'ny tsiraray indrindra ho an'ny vehivavy zany a no ihany koa ijerena ny mba ahafahan'izy ireo ijery ny loharanom-bola ahafahana manampy an'izay eo anivony tokantrano tsirairay avy. Anomboka tsy ela ihany koa ny aty amin'ny tapany andrefana izay faritra Itosy sy ny manodidina ka ao fiombonana zany zao amin'ny asabotsy fa 7 volana jolay ho avy zao no fanombohana an'izay fampiofanana izay ary izay commune manodidina an'izay faritra fiombonana zay dia anentanana zany ho an'ny tanora rehetra satria dia misy koa any zany karazana tetiandro isaky ny sabotsy tolakandro izy io fampiofanana mba hifampizarana traikefa tsy resaka mofomamy na crochet ihany fa maro de maro zany ao ihany koa ara ny fampizarana mahakasika ny fahaiza-manao amin'ny lafiny kabary izay antsoroan'ireo tanora tiako Madagasikara ihany koa zany hifampizarana sy ataontsika hoe amelomelomana ny antoko mba tsy atoritory zany dia misy foana ny endrika fiarahana ary ao anatin'izay fiarahana zay de mijery amin'ny hoe tombotsoa-imbonana ho an'ny tsirairay satria mba ahafahana zany mijery amin'ny mety hoe fampivoarana ary ekonomia sy ara-tsosialy n'ilay olona tsirairay ary indrindrindrindra anamafisana an'izay hoe fiarahana zay mba isy foana ny fifandraisana eo amin'ny samy mpikatroka ary misy moa ny fandaminana samihafa zany zay ezahany atokotiko Madagasikara trany no mametraka azy. Etona moa de ararotika ihany ny fotoana namana faniry satria amin'ity herinandro ity sisa dia higadona ny fotoam-panadinana CPE zany ho an'ireo kilongatsika zany zay anala fanadinam-panjakana voalohany amin'ity taona 2024 ity. Toy nefa nandraisako anjara hatramin'izay tamin'ny taondasa ohatra dia nitondra zay ataontsika hoe kit scolaire kely ao anaty trousse zay zay misy ny fitaovana rehetra ilaina zany hiatrehana ny fanadinam-panjakana. Misy commune maromaro indray moa zany amin'ity no tsongaina hotsidihana ka efa misy fandaminana zany iarahana amin'ireo commune zay isitraka an'izany zany amin'ny alarobia ho avy zao ny anomboka zay fizarana zay ary ireo commune efa voakasika moa de efa misy tompona andraikitra amin'ny fandaminana ny handraisana ho tanterahana mba ahafahan'ny ray aman-dreny ihany koa zany efa mieritreritra fa efa mba misy ny fitaovana kely hoentin'ny zanany hiatrika an'izany fanadinana zany satria matetika dia ny ray aman-dreny efa apotomoty ndray andro mialoha vao miantsena na ihany koa nefany ao anatin'izay de fantatra ihany ny mety ho fahasairanana samihafa amin'izay fanomanana ny fanadinan'ny ankizy zay dia nijerevana fomba ny hifanomezan-tanana zay hitratra kely de kely fa dia ny rarina moa de mba ho tafita somatsara amin'izany fanadinam-panjakana zany reo kolonga zanakitsika ireo. Akoatr'izay dia mbola isy ihany koa ny fanaterana ny boky ho an'ny lycée anankiray zay ho tanterahana any amin'ny faritra Ambohidranak iny zany amin'ity herinandro ity daholo no natanterahantsika an'izany satria dia ilaintsika ny mametraka ny ohatran'ny hoe trano famakiam-boky isaky ireny toepam-pianarana ireny ho an'ny ambaratonga faharoa sy ny lycée moa zany no ezahana ary efa maro ireo sekoly zany teto Atsimondrano no efa nisitraka an'izay fanampian'izay zay etona no anehoana ny fisaorana ho an'ireo mpiara-miombonantoka namana tapaka zay manolotra ny boky ary atambaritsika zany dia ireny no entina indray hifampizarana isaky ireny faritra samihafa nresahana ato ireny ary ankehitriny moa de hisaorana lehibe fa misy ny mamaly ny antso sahady ho amin'ny fanaterana ny boky manaraka amin'ny hoe nahita sy nahatsapa ny olona zay nahita an'ireny publication antsika ireny na ihany koa ny fampahalalam-baovao zay nahakasika ny fanaterana n'ireny boky tany amin'ny sekoly samihafa ireny de zay député de vonona mba hifanometanana aminao ka hitondra zay boky misy aty aminay
mba hahafahana manampy bebe kokoa an'izay lafi ny famakiam-boky zay ho an'ny ankizitsika satria fantatsika fa anisan'ny manana olana amin'izany tsika eto Madagasikara. Maro ny sekoly izay tsy ahitana an'izany trano famakiam-boky zany ary mazava ho azy betsaka koa ny ankizy zany no tsy manana fahazarana na fahazotoana mamaky boky intsony, dia averintsika ireny satria anisan'ny loharano lehibe amin'ny fanitarana ny saina ihany koa ny famakiam-boky. Reo angamba namana faniry no azo resahana mahakasika ny distrikta Antananarivo Atsimondrano fa hidirantsika amin'izay ny ataontsika hoe ny lohahevitra lehibe izay mila ho fakafakaintsika amin'ny rahalahy eto amin'ity fandaran'ity androany. Zay indrindra misaotra député Alain Tsimbazafa satria zava-dehibe ny nahafahana ny resaka an'izay vaovao na Tsimondrano sy ny toko tika Madagasikara, ny tanora sy ny vehivavy izay miasa de miasa ary fanambarantsika teo zany fa mandra-piandry ny video izay ho alefantsika moa zany hitondrantsika fanadidina amin'izao maraina zao dia anisan'ny tranga anankiray ihany koa izay nisy tamin'ny fanan'herinandro teo zany ny hetsika nataon'ny antoko izay miaradia amin'ny fitondrana tany amin'ny faritry Bongo-lava tany tao amin'ny distriktan'ny Tsiromandidy, député Alain Tsimbazafa de nazo alalana mazava ho azy ary tamina kianja moa nanaovan'izy ireo an'izany na an'ny fanjakana io na an'olon-tsotra fatatsika avy hatrany io le izy feonam-be paritra de tsy mifakaiza aminareo dynamisation ihany zany rehetrarehetra zany na fameloma maso zay misy artista ny andrareo mazava ho azy misy artista zany fa ny endriky le fomba fijoro eo amin'ny samy antoko fotsiny mahagaga sy mahadalalana amin'le fihetsika le fitondram-panjakana raha azo lazaina zany fa toerana zay an'olona tsy miankina an'olon-tsotro ty toerana ity de ozytsika hoe tsy mifanahatsahana ny magro zay nokasainy ny antoko tiako Madagasikara hanaovana fameloma maso na hakalazaina tsingeritaona nahaterahana zany kanefa voarara tsy miditra amin'izany ny antoko tiako Madagasikara. Ny fitondram-panjakana nefa amin'ny alalany ny antoko manohana azy ny TGV miaradia aminy dia tena mahazo alalana amina kianja ary misy fotoana manao karnavalina mihitsy aza mitety tanàna. De eo zany amin'le fomba fanaovana politika izay ny amin'ny hoe rehefa ohatriny ahoana de mety le izy sy mahazo alalana sasany fa rehefa ohatriny ahoana tsy mahazo ny sasany zany. Député Alain Tsimbazafa satria niendriky ny demokrasia mihitsy zany sy ny fahalalahana maneho hevitra no voatotoina ao anatin'izany ady-hevitra resantsika izany. Efa ambetitentsika teto foana moa namana faniry ty hoe fanitsakitsahana ny zo fototra maha-olom-pirenena ity eo voalaza ao anatin'ny lalam-panorenana ny andininy rehetra tsisy tsy efa niresahantsika teto mahakasika an'izay fahafahana sy ny tsisy izay. Fa ny mahavariana dia le ohatra ratsy omen'ny fanjakana no tena manahirana satria lasa miariary tanteraka izay le hoe mizana tsindrinila zay eto amintsika. Na de samy ao anatin'ny antoko hanao fanetsiketsehana ny antokony aza ny atoko tsirairay zany dia misy nomena lalana ary misy ny tsy mena lalana. Fantatsika daholo reny zavatra ny tranga nahazo taty amin'ny fanoherany reny na tany Soavinandriny zany na taitsy Antsirabe zany tsy misy fahazon-dalana na iray aza azotsika. Ary atao hoe raha ny zavatra nitranga tany Antsirabe reny ary de tena hoe fampitahorana mihitsy satria mpitandro filaminana marobe no naravaka ny tanàna ary nanehoana mihitsy an'izay le hoe tanjaka hanana ny mpitandro filaminana an'izay endrika ampirorona n'ilay vahoaka. Kanefa dia etohan'ny lalam-panorenana raha teo ny fahafahan'ny antoko politika manetsiketsika na mampivondrona ny apikatroka ao aminy. De reny moa zany hitatsika zao reny ny andrzareo TGV zany dia mandeha malalaka tsara malalaka tsara ary izay foana le manahirana eto amin'ny tany sy ny firenena ary io ane indraindray no mahatonga ny korotany satria rehefa mifanao tsinitsininy eto tsika menakavy de ho zay hoe misy fetrana ny zavatra rehetra de lasa mety handray fanapahan-kevitra ny vahoaka ny farany rehefa ohatra ka tsy atsiaro tena mihitsy leo anivon'ny fitondrana hoe atraiza ny tokony fehezana an'izay lafin'ny demokrasia zay eto Madagasikara. Tsisy zay tsy manambara amin'izao fotoana izao
izay fahaterena maneho hevitra zay eto Madagasikara. Ary hitantsika fa raha ny antso ny filoha Ravalomanana tamin'ny herinandro mahery zay na tapa-bolana teo amin'ny hoe fivondrona ny zay mitovy hevitra ty anivon'ny fanoherana fa tena efa tsy rariny intsony zao zavatra miantra malagasy zao dia sesilany ny mamaly ny antso ankehitriny ary etona ihany koa no anehoanay ny fisaorana sy fankasitrahana anareo rehetra satria dia hanisany niatrana izany fanambarana zany izay solombavam-bahoaka tamin'ny fotoana zay nanambarany ny filoha Ravalomanana fa tena miantso ny olom-pirenena rehetra izy ary miantso ny mpitandro ny filaminana mba eno ny feo amin'ny fieritreretany ary miantso ny atoko politika na ny société civile mba hamondrona ny hery hijery an'izay tombontsoa-imbonana ho an'ity firenena ity zay satria fantatsika fa efa tena tsy mandeha araka ny tokony izy tsony ny fitantanana raha-pirenena amin'izao fotoana izao ary toa zavatra mampatahotra sy mampiahihany ampitso satria raha ny tondro rehetra zay ananatsika dia tsy ahitana fanantenana ho an'izany fandrosoan'ny firenena zany mihitsy raha mbola ireto mpitondro reto no mitantana n'ity firenena ity ka mila mandinika ny voaka malagasy ary mino aho fa mbola tsy tary zao raha hanarina an'ity firenena ity tsika malagasy rehetra zany. Angamba namana fanina azoko ambara makasika ny iny aloha zany tena mivandravandra be mihitsy ny lafin-javatra ohatran'izany hoe tena mizana mitsinjinila le izy tena deux poids deux mesures ihany le lafin-javatra ohatran'izany satria lasa hita be mivandravandra be ny fironana le fitondram-panjakana makany amin'ilay antokony zany sy le mpiaradia aminy am'izay ary io de zay miaradia amin'rareo de malalaka zany fa zay ny hoe inona ny tsiny ny antoko aty anivon'ny fanoherana amin'ny tsy fahafahany maneho hevitra de rehefa miresaka an'izany ny mpanohitra de hoe misy didy jadony eto tsy voaja ny demokrasia de tsy mahafaly amin'ny fitondram-panjakana zany faniohakevitra zany fa lasa miverina any amin'ny fitantanana firenena tany amin'ny roa arivo nakaty amin'ny 9 le fitondram-panjakana nefa trangan-javatra ohatr'izao mihitsy ny mampibaribary amin'ilay endriky ny jadona zany sy le endriky zay hoe tsy fanajana ny demokrasia zay ny demokrasia dia fanambarany ny ACDDED efa resantsika matetika zany ny amin'ny hoe izy ireo mihitsy ny nanambara fa miembotra zany demokrasia zany ary tsy araky ny zavatra tena fototra hijoroany ny fanjakana republikana ny endriky ny demokrasia zay misy eto Madagasikara zany rehetrarehetra zany dia ataontsika ampahitsina misy no miresaka azy ny amin'ny hoe raha ohatra ka mbola mieritreritra le fanjakana fa mba hanana an'ilay instabilité ka le instabilité resahany io tsy eo anivon'ny institution ihany fa ny instabilité zay afahana mitondra n'le fanehoan-kevitra tsara hisin'la zay rôle na contre-pouvoir amin'ny mpanohatra zay de mifanomezana alalana amin'ny mpanohatra ihany koa le izy mba hijoro haneho hevitra no zavatra tokony ataony le izy zany tsy hoe any amin'ny RNM sy TVM ihany no tokony aseho fa eny mpiantsa de zao zany de hoe ny zavatra ataon'ny fitondram-panjakana sy mpiaradia aminy de le pensée unique zany le hoe izahay irery ihany no afaka mioccuper ny terrain politique eto Madagasikara ihany izahay irery ihany no afaka manao an'izany présence na état zany any amin'izay toerana rehetrarehetra na any ambanivohatra io commune na district na faritra io ohatran'izany zao zavatra hita rehetrarehetra zao ka le izy moa député Alain Tsimazafy zany asa ny team aloha mivoha am'izao fa misy mpanao politika sy force politika hafa ve efa nangataka lalana ka anio hevitra ka tsy afaka fa mifahitantsika azy de resaka en juin 2023 sy gabarit politique io manelingelina le antokotiko Madagasikara de bahanana ny fomba rehetrarehetra fa eo anelanelan'izay nefa de mijoro sy mitsorika ary mangalatra sy manodina ny lalàna ho amin'ny tombontsoan'izy ireo le fitondram-panjakana sy le mpanohana le fitondram-panjakana de lasa mitsinjinila amin'izay fotoan'izay lay mizana satria tsy mamevahana mitovy eo amin'izay samy antoko politika zay samy feheziny lalàna satria samy manabe ny olom-pirenena sy manabe mikambana ho aminy any ireo ary mba mitaiza ihany koa amin'ny
resaka foto-kevitra idéologie fa tsy amin'ny alalan'ny spectacle akory na balle na salam zany député Alain Tsimazana. Anamafisako an'izay na manafaniry hitantsika tsara moa zany zao fa sesilany ny fanenjehana ireo mpitarika politika eto amintsika zay tsy mitovy hevitra amin'ny fitondrana. Efa nambaranao teo aloha ihany fa amafisiko eto ny hoe raha resy-resaka fa ho candidat filoham-pirenena amin'ny 2023 zany Andriamatoa Siteny zany dia efa tsy latsaky ny telo izy no voantso teny anivon'ny Sapandrara miady amin'ny kolikoly. Zany hoe natao endrika raha matahora ho an'ny mpanao politika zany ireny rafim-panjakana ireny zay atao hoe miady amin'ny kolikoly. Raha vao mitana andraikitra zany ianao teo aloha dia tadiavana avokoa ny irika rehetra anakanana anao mba tsirosoana ifanandrina amin'ny fifidianana ho avy. Eo moa zany hitantsika fa ny gazety rehetra dia samy namoaka an'izany tro androany mahakasika ny Andriamatoa Rivo Rakotovao zay ahitantsika ny hoe fa inona marina ny tena tiany'ity fitondrany ity atao ifanenjika ara-politika eto ve zany no ataotsika dia isy fampandrosoana valina ho an'ity fireneny ity ve so dia tsy fotoanany zao zahay tsy hoe momba raha ao anatina hoe zavatra nisy sanatria nisy fanodikodonana na salala amin'izany fa ny vanim-potoana endrika isehoan'le izy mihitsy no atao angamba fa tena hoe antsojay ara-politika no miseho amin'izao fotoana izao satria mahalasa saina raha ity fiatsoana zay nahazo an'Andriamatoa Rivo Rakotovao ty hoe efa tany amin'ny volana marsa taona 2024 no tokony no hoe datin'ilay fiatsoana zany kanefa dia androany izy no voantso eny anivon'ny Bianco dia endrika anankiray zay hoe maninona ary ny ety anivon'ny fanoherana no iazakazahany ao anivon'ny fitondrana amin'izao fotoana izao ny fanenjehana azy ary atao hoe ampirorona mihitsy ao anatin'izay lafiny fampiasana ny Bianco sy ny pak zay fa manahoana ny fahitantsika atraiza ny hetsika nataon'ny fitondram-panjakana manoloana an'ireny olana atao amin'ny kinapo reny zao fantatsika tsara fa vola maro be amina miliara no hitantsika fa nananana olana atao anatin'izany fotoana zany manahoana ny fandraisana andraikitra ny fitondram-panjakana apatsahivoko eto ahoana reny raharahana bonbon sucette reny zay vola tsy toko soforoana to vitavita ho azy satria minisitra tamin'izany fotoana zany dia tsy nisy fanenjehana mandrak'ity androany manahoana ny écran plat aiza daholo zany fitohizan'izany raharaha zany any anivon'ny Sapandrara amin'ny fanjakana miady amin'ny kolikoly fa rehefa ny ety anivon'ny fanoherana no ahitana irika dia atao zany antsozay zany ary atao mihitsy zay atao hoe misy isina endrika hoe akombony ny vava ary aza mihetsika intsony ary aza maneho hevitra intsony fa zay no mitantana eto dia zay no mitondra ny tany sy ny firenena ary zay ny akoatranay dia mipetra aloha tsy izay anefa ny tokony iainantsika ao anatin'izany hoe tany republikanina zany araka ny fanambarana namana faniry teo ny fanazavana ny tena hoe fampiarana marina ny tena hoe demokrasia amina firenena anankiray taddio fa manosika atsika makany amin'ny fampandrosoana ny fisian'ny hevitra samihafa fisian'ny fomba fijery politika samihafa satria dia ny fisina contre pouvoir tokoa no ahafahany eo anivon'ny fitondrana mihoatra hatrany hanao tsaratsara kokoa ho an'ilay firenena fa raha izao zavatra hitantsika izao na manafaniry dia tena makivy satria ilay fomba fanaon'ilay fitondrana zany dia tsy miova mihitsy ary toa mahafinaritra azy mihitsy ny sanatria hifamotika na hifanimby eto amin'ity tany sy ny firenena ity taddio fa tanindrazana imbona nyity ary samy tompona andraikitra an'ity firenena ity tsika ka aoka mba hitovy ny fitondrana an'ny malagasy rehetra fa tsy misy ny atao hoe tombo sy ala eny ary zay ny amin'iny fa ity tranga ty de
efa fatapatantsika ny ainan'izy ity tamin'ny faranelana teo deputé Alain Ratsimazafy de mbola mahazo vahana satria na ny gazety mpiseho isan'andro ary moa miresaka nyity raharaha ty zany de alefantsika aloha zany ny vidéo tapany kely alefantsika ny sombony de nataony vice PCA ny Hermad zany Ramatoa Rakotomangarina ny amin'ny fomba fanazavana ny zava-misy tantanany an'izany Hermad zany rehefa nomena andraikitra izy teo anivon'ny conseil d'administration na ny filakevim-pitondrana zany ny andraikitra nomeny ny fitondram-panjakana azy tamin'ny alalan'ny filoham-pirenena sy ny fahitany zava-misy ao anatin'ny Hermad zay aloha na alefantsika ao anatina minitra vitsy zay hahafahantsika mitondra makany amin'ny fanadihadiana de rehefa avy eo indray tsika miverina amin'ny adevitra faharoa fa angatantsika aloha zany namana teknisiana mila mifantoka kely tsika zany amin'ny minitra vitsy any ty zay resahana kely ty zany satria nambara teo le bras de fer hoy tsika de hitondrantsika am'le vaovao mihitsy zany tao anatin'ny fandaharana zakay arkaroty fandaharana ty zany vokarina ato fahita lavitra rahavavy iray de arahantsika vetivetiky zay hoe ahoana ny fomba fijeriny lay ramatoa zay niesorina teo amin'ny toerana sy ny hoe ny tantanan'izy ireo zany Hermad zany zay tonga Madagasikara Airlines am'izao fotoana zao. Tivitra kely le feo de miala tsindrindra raha ohatra ka avona ny namana teknisiana satria nanamboatra kely an'le montage efa ao ve zany hoe mbola mandama kely tsika satria lasa difitra le feo zany fa misy zavatra manko titsika resahana amin'iny deputé Alain Ratsimazafy zany ny amin'ny hoe le endriky le fitondram-panjakana mihitsy mo tena manana olana lehibe zany misy crise de confiance ao zany crise de confiance ao amby zareo samby zareo zay samy tsy mahatoko tena tsony fanenjika ao anaty mifamingana ary lasa tonga amina crise ngezabe amina toekarena le izy sy ara-tsosialy tsika moa tsy miresaka crise politika satria zany de ny fanjakana no manana hoe subir an'izany amin'ny ataon'izy ireo satria ny baiboly nefa miteny hoe rava ny fanjakana miady an-trano antsarany zareo ny am'izany fa le crise de confiance mihitsy ny am'le zava-misy am'lay ao anatin'le fitondram-panjakana mihitsy zany no mipotra ohatran'izao isan'andro zany de miserihana skandalin-javatra hafahafa foana hoetin'le fitondram-panjakana zany amin'ny alalan'le mpitatana ao anatiny ao ka io moa ho resahantsika eo zay rehefa aveo fa deputé Alain Ratsimazafy mety mba manana ianao ny ambara am'izay satria mahita ny zava-misy koa ianao ao anatiny ao amin'ny alalan'ny ambiance eo anivon'ny antenne mera-pirenena de afaka miresaka lafin-javatra ohatran'izay ihany koa satria io koa taratra le izy na am'solom-bavomboaka samy solom-bavomboaka ara lasa ohatrin'ny samy hafahafa le fifandraisana zany satria ohatriny tsy mahatokotoko tena zany firitsony ohatriny tsy mahatokotoko ny olona eo akaiky hoe mbola miaraka ve sa tsy mbola namana ve sa tsy namana ary rehefa zay de hoe miaraka amin'izy ty ekipan'izy ty zany nge ny ambiance an'le fitondram-panjakana am'izao fotoana zao hoe de lasa le endriky le toekarena sosialy mihitsy vo satria lasa mifantoka amin'ny lafiny politika am'le fandaminana ny olana anaty am'le problema le mpitatana firenena am'izao fotoana zao fa tsy le olana ara-sosialy sy iainan'le vahoaka malagasy deputé Alain Ratsimazafy. Nampitainao teo moa nafaniry hoe manahoana ny fomba fiainanareo anivon'ny anteny mera-pirenena ohatra am'izay fifandraisana zay de ny ady tsotra ihany no mahakasika an'izay ny hoe ny ampitso no amahatra azy fantatsika tsara fa ny solombavambahoaka ty anivon'ny fanoherana de anametraka tsara an'le hoe mbola tazominay mandraika ankehitriny zany hoe fitsim-pahapitokisana ny gouvernementa izany ao anatin'izay zany de misy ny fifampiresahana am'ireo solombavambahoaka ny amin'ny vondrona samihafa ary memivoatra zany raharaha zany ka eo mantsy no anamafisako an'le teninao teo hoe nary zareo samby zareo ao aza zany hoe ny mpiaradia amin'ny fitondrana aza de fa maromaro ihany nefa azo lazaina hoe tsy resy lahatra intsony amin'ny fitondrana am'izao fotoana zao satria hitatsika miariary zany fa tsy misy ange zany hoe olona tena sambyjoro ka miaro amin'ny fitondrana io hoe na de eo am'izany vondrona IRD zany aza
satria raha malala ny zavatra iainan'le vahoaka malagasy amin'izao fotoan'izao fa tena mizaka ny tserany iny ka hoy ianao hoe manahoana ny rivotra iany anay ao anatin'izany solomavam-bahoaka izany amin'izao fotoan'izao a dia aleo ny ampitso mamahitra azy satria izany moa dia ataontsika hoe any anatina travail de couloir ary ny ampitso no mamaritra hoe zao ny vokatry ny fahitany ireo solomavam-bahoaka marina ny raharaha misy atao amin'ny tany sy ny firenena ka mandeha ve sa tsy dia ny fahazonan'izay fanapahan-kevitra avy amin'ireo solomavam-bahoaka namanareo ny mamaritra azy fa ny anoizako an'ilay tianao ambara teo mahakasika amin'ny hoe miady an-trano ny na hoe fanipaka atoerana toy ny valalakaro nareo mpikambana na mpiara-miasa eo anivon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoan'izao dia tsy mahagaga zany amiko tsy mahagaga satria nahoana efa trany ampiandohana ireo no azo lazaina hoe tsy tsara tsodrano betsaka ny malagasy ny atao hoe nanaiky tsy fidiny an'izao fitondrana izao nohon'ny zavatra nitranga teto amin'ny tany sy ny firenena raha ny ainga tany amin'ny taona 2024 tsika dia ny rahantsika nalala fa fanonganam-panjakana ny akarany teo raha niditra tamin'ny fifidianana 2024 tsika dia doublon ny akarany teo nakana n'izany fitondrana izany ahoana moa no fahefana azonao tamina tsy rariny na tsy madio sahala amin'izany no hoe aharitra enareo saminareo ihany ary zao nefa maneo hapahy be maso horetany ren-danitra ho hitany be sy ny maro ny fihetsika rehetra sy ny fomba fanehoan-kevitra rehetra sy ny teny rehetra avy any aminareo amin'izay le hoe tsy fankazahoana anaty izay dia inona moa zany ny fampandrosoana handrasana amin'izany mpitondra zany satria dia raha ny olona ao anatina vondrona iray aza no efa mifanipaka oatra ny valalakaarina sarotra be na manafanirina tenaina fampandrosoana amin'izany ary amafiziky foana le izy hoe efa ratsy tsodrano ohatrany ampiandohany io hanika tena izao ny hafarany fa hitantsika eo no hoe inona ny zavatra hitranga amin'izany taona 2024 zany handray fanapahan-kevitra hijery zay tena hasoa azy ve ny vahoaka malagasy satria efa tena nahatsapa tao anatin'izay fotoana lasa izay fa tena tsy nitondra fampandrosoana ho an'ny firenena ny mpitatana ankehitriny eto moa zany dia hoe sahitsika mandray fanapahan-kevitra hanovany Madagasikara fa tena ilaitsika ny zany hoe fampandrosoana zany ary tsy tokony na hoe tsy sahaza atsika ny zavatra misy amin'izao fotoan'izao hoe tena hita fa tsy rariny ary tsy hitsy nitsony fa tena mandohalika le malagasy ary raha mitsidika ianao na manafaniry any amin'ireny commune samy hafa ireny dia maro indrindraindrindra ireo renim-pianakaviana no velotaraina ary mitalao mihitsy manoloana an'izany hoe fahasairanana mianjady ny isa-tokantrano zany ny tsy fanefanan'ireo saram-pianaran'ny mpianatra ny fetrehana ny sakafo andavanandro sy ny sisa ary maro ny tsy anasa eny fa na ny ray mpianakaviana ary zany no lasa iainany malagasy amin'izao fotoan'izao zay tsy mbola ahitany fitondram-panjakana vahaolana maharitra ataoko hoe nitondra vahaolana fa vahaolana tsy maharitra no entina amin'ity le resaka vatsitsinjo ity hitantsika tsara fa vahaolana ao anatin'ny fotoana foiany fa aiza ilay fanomezana asa ho an'ny tanora aiza le fanomezana ho asa ho an'ireo ray-mpianakaviana sy renim-pianakaviana satria raha tsy manana antonasy reny olona reny dia adi-tsaina lava zany no iainana satria tsy misy vola ianteherany mba ho raisiny amelomany ankonany ao anatiny ataontsika hoe ny ray volana ohatra hitantsika tsara fa ao anaty taintaina lava no iainan'ny vahoaka amin'izao fotoan'izao ary ny tena manahirana na manafaniry dia ny hoe ilay fitondram-panjakana ve dia mbola tsy mahatsapa ihany fa ny lara-pahamehana ho an'le vahoaka malagasy aloha dia ahoana ny ahafahana mitsinjo ny ara-tsakafo
am'izay lafiny sehitry ny ara-pambolena indrindraindrindra ary indrindraindra ihany koa amin'ny fanomezana asa ho an'ireo olonreo zany amin'ny famoronana asa indrindraindrindra amin'ny fananganana orinasa sy ny sisa zany fa eto amintsika de mikatso daholo zany zavatra rehetra zany satria na ny orinasa zay efa mba nijoro ara ohatra teo aloha de maro amin'izy ireny no mikatona ahina ny fiatraikany mafy be eto amintsika io resaka viditsoloka zay mbola ho resahantsika rehefa aveo amin'ny hoe atraizany fahazakan'ny vahoaka malagasy amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana manoloana an'izany viditsoloka zany zay tsy azo ny saina eritreretina satria raha ny tombam-bidy tokoa de efa tafiakatra avo roeny ny vidin'ny barilina tamin'ny tondasa ny vidin'ny barilina am'izao fotoan'izao kanefa dia raha tena hampiatra ny vérité de prix marina ny fanjakana de hitanao am'izany fa mety hiakatra avo roeny avokoa zany ireo filatsika andavanandro aizany hahafahana mitsinjo an'le hoe fahafahan'ny malagasy isitraka sy hanjifa ny zavatra misy eto amintsika fa de hita hoe zavatra mifanohatra mihitsy ny fampiakarakarama fantatsika teo fa kely de kely ny fampiakarana ny karama kanefa ny vidim-piainana dia midangana de midangana aiza ho aiza ilay faiza mitatany eo anivon'ny fitondrana manoloana an'izany zavatra zany ity resaka viditsolika ty ngamba hitondrantsika fanazavana kely minitra vitsy député Alain Ratsimazafy mialohan'ny fahavonona n'ilay video zay ho alefantsika eo de hiditra indray Rinarabe Mananjara rehefa aveo ny amin'ny hoe mametraka an'izay vérité de prix zay nge ny mpamatsy vola iraisam-pirenena ary izay hoe vidiny tena izay de somary mametraka fantaniana ihany amin'ny hoe vidiny tena izy amin'ny vidiny barila miakatra ve sa amin'ny vidiny barila nidina zany satria fantatsika miakatra ny vidiny barila ho an'ny solika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena raha ny vaovao zany amin'izao fotoana izao de izay fiakaran'izay raha tena apetraka ny vérité de prix de hotsika hoe hatramin'ny ohatrinona no hapetraka ny eo anivon'ireo kompania pétrolière ka hifanarahana ny fitondram-panjakana mety ho zakany le vahoaka fa io na iakatra arizato io na iakatra roanjato na iakatra dimapolo de misy fiantraikany foana ho an'ny fiainan'le vahoaka malagasy raha ny prix anapomby amin'izao fotoana izao 4100 zany de efa tsy zakany vahoaka malagasy satria mitovy lanja amin'ny euro anankiray zany ny vidin'ny solika fandrehatra na ny essence samplon 95 zay ampiasaina eto Madagasikara mitovy 1 euro zany vidin'ny solika ray eto Madagasikara de raha mipetraka le vérité de prix satria vérité de prix de anaraka ny vidiny ambony zay vérité de prix zay io zany atahorantsika hoe ho 10,000 io ve sa ho 570 sa ho 570 sa ho 770 sa ho 8,000 tsy fantatsika tsony zany fa ny zavatra hitranga zany amin'izao fotoana izao de mandrahona reo kompania pétrolière zany ny amin'ny fomba famatsiana aloha voalohany indrindra amin'ny solika ao anatin'ny orinasa jirama fa eo ihany koa lay fanafarana n'le solika ho avy eto Madagasikara ny fanjakana nefa tsy manana fahafahana hanafatra solika mivatana noho ny lafiny arabola no olona ny fanjakana eritrehany an'izany de eo zany tsika amin'izao fotoana izao bloqué tena tratra n'ilay inona moa zany le izy le kendaroroka le tontolo ara-toekarena satria fantatsika ny solika de manodina ny herinaratra sy ny fitaterana sy ny indostria vavety na madinika na salatsalany eto Madagasikara ka raha ohatra ka hiakatra ny viditsolika raha ohatra ihany koa ka tsy hisy na pénurie na solika eto Madagasikara tonga de avy atrantsika de tena tonga ao anatin'le hoe tena ny ara-toekarena mihitsy miparalysé tanteraka ho an'ny eto Madagasikara député Alain Ratsimazafy marina mihitsy zany namana faniry satria efa tena ny zavatra misy iainantsika amin'izao fotoana izao ary efa tena mavesatra de mavesatra amin'ny vahoaka malagasy miatrika azy ka maika moa hiatrika an'izany fiakaram-bidin'ny solika zany tsika de asa zay hitranga eto amin'ny tany sy ny firenena ary asana hoe aiza ny ahafahan'ny vahoaka malagasy tena hitsinjo zany manoloana an'izay hoe fiainany andavanandro zay satria raha ny zavatra efa iainantsika de efa tena atao hoe mihoatra ny fefy ary efa tsy mifanaraka tsony mihitsy amin'ny hoe loharanom-bola miditra isa-tokantrano ny zavatra tsy maintsy iainana amin'izao fotoana izao ary maro ny tokantrano amin'izao fotoana izao nefa hoe
indray mandeha monja no misakafo ao anatin'ray andro de vinavinao am'izany noho ny tsy fahampiana eo am-pelantanana ka zany zany a no mahatonga antsika mametraka hoe ahoana ny fahaiza manao nyity fitondrany ity aloha handresy lahatra amindreo a compagnie pétrolière ny resahanareo ary ahoana ihany koa ny fomba zany igerenan'izay na handrindranan'izay fiakaran'ny vidin'ny solika izay manoloana ny vidim-piainana zay efa misy am'izao fotoan'izao ka mbola iampiny zay lafiny hoe fiakaran'ny vidy solika izay a de ataoko fa tena ilana fandiniany zany ary ilana fahaiza-manao zany a ka engany mba ireo mpitondra am'izao fotoan'izao mba ahita vahaolana fa tena mijaly de mijaly tokoa ny voaka malagasy raha ohatra ka tena sanatria isy ny fiakarana avoroeny manoloana ny zavatra efa misy iainana am'izao fotoan'izao eny ary fa andehantsika anaraka n'le olana zany eo anivon'ny Arimaty sy ministerin'ny fitaterana zay nambarantsika teo zany ohatrohatran'izao zany le endrik'le fifamaliany le adevitra le fandarana aloha zany a nataon'ny vice-spécialy Arimaty zany no nandeha aloha de hoenotsika aloha le izy hoe tatakiny ahoana ao anatina minitra vitsy ny fijery ny zava-misy ao anatin'izany Arimaty sy ny olana miseho zany ary iainany a de rehefa aveo tsika hitondra ny version ny ministry ny fitaterana indray dao ara technicien isan'ny naparary ny fony le hoe ny ovanarana ho Madagascar Airlines fa tsy mijanona ho Air Madagascar isan'ny naparary ny fony ny hoe tratran'ny annexe B ny Air Madagascar tamin'ny taona 2024 fony izy a ministra ny tatana ny fitanterana de izy moa efa somary lehibe ihany de sarotra amin'ny ala amin'izay de tiany atao zany amin'izao fotoana izao de hoe satria navelako simba ny Air Madagascar tamin'ny taona 2024 de za te anarina an'io niona tamin'ny FMI sy ny Banque mondiale tamin'ny ny volana meteo ny Air Madagascar izay nisan'ny ministra ny transport izay tao Andriamatoa ministra ankehitriny isan'ny zavatra nyteneniny tao ny hoe tsy manana business plan izy fa any amin'ny Andriamatoa filoham-pirenena ny business plan miandry ny validation ary sambany teo amin'ny tantaram-piainany no niatrika an'izany atao hoe FMI sy Banque mondiale zany izy a nifampiraharaha amin'ny institution de Bretton Woods somary gaga ihany moa ny tenako naheno an'ilay izy izay no zavatra nisy de tiako mampafantatra anazy hoe rehefa miresaka amin'ny institution de Bretton Woods sy ny FMI sy ny Banque mondiale dia misy fepetra marobe ary isan'ny fepetra napetraky ny FMI hoe tsy mahazo mamoaka vola na ny ariary ho an'ny Air Madagascar intsony ny fanjakana malagasy akoatran'izay efa voasoratra ny anatin'ny loi de finance izay misy moa ny garantie souveraine ny misy ny garantie étatique mipetraka ireny efa anaty loi de finance tsy afaka esorinao intsony fa tsy manaiky intsony zareo raha tsy hoe hovain'ny conseil des ministres indray ary adopteny ilay business plan ka ohatriny amin'izay no ho alohan'ny fanjakana fa raha ny tiany ny FMI sy ny Banque mondiale de tsy misy na ny ariary ho alohan'ny fanjakana malagasy intsony gaga hoe tena Andriamatoa ministra ankehitriny hoe 40% ny 86 millions d'euros zany ho alohan'ny fanjakana enjana an'izy zany eo amin'ny 50 millions d'euros zany ho alohan'ny fanjakana sarosarotra zay hoe ho annulena fotsiny ve tsy manaiky an'izany ny mpitatana eo anivo ministère ny finance tsy fantatra aloha satria zako efa matomboka tamin'ny taona 9 ny asa tao amin'ny finance mba fatapatatro ihany ny mentalité sy ny fomba fiasa ao indrindra amin'izany hoe fikatsahana sy fitantanana ny volam-panjakana zany anisan'ny fantaniana mipetraka hoe manaiky very zany sa tsy manaiky ny fanesorana anao tsy ho vice président ny Air Madagascar intsony nafiamberinao matetika teo nakarary ny fony ministra tsy zakan'ny sainy ministra le nanovanana azy zakanao ve sa nakarary ny fonao fanesorana anao tsy ho vice président ny Air Madagascar tsy mamparary ny foko zany voalohany indrindra efa naveriko foana hoe ny toerana anankiray izay hipetrahana na izanay zany metrahana sy anendrenanao de misy fetrany CDD no rehefa miasa amin'ny fanjakana fa misy zavatra tsy eken'ny saiko fotsiny hoe ataovy ara-dalàna zany hoe tsy mandahy fa ataovy ara-dalàna ataovy manara-penitra kotaniza moa zany no na membre zay zany ny tsara tiako ampahafantarana n'Andriamatoa ministra rehefa tsara ho fantany fa natonga mpikambana tao anatin'ny flanke fitantanan'ny Air Madagascar de tsy hoe io ny ministra Joël Andriamandranto de fantatro de mpiara-miasa aminy de nalefany tao tsy fa Andriamatoa filoha no naniraka hoe ndany ianao karakarao ny Air Madagascar tenenina ny ministra fa ianao dia isan'ny misolitena ao anatin'io politika napetraka Andriamatoa filoha ary fanamby zay manko ny tsara ho fantatry ny rehetra zany
tamin'ny campagne tamin'ny 2024 dia isan'ny fanampy napetraka Andriamatofiloha hoe tsy maintsy harentsika ary Madagasikara tsy maintsy mahazo avion vaovao io, tsy maintsy miverina amin'ny laoniny rehetra. Zay no napetrako ary zay ny ataoko. Zay ny firenako ilay fanontaniana hoe kôtanisa moa zany Andriamatofiloha. Zay ilay tiako fantatry ny rehetra hoe tsy misy an'izay iraka Andriamatofiloha zay izay mianadady isan'ireo voahiraka Andriamatofiloha tao anatiny fa ny ministèren'ny tourisme sy ny transport no azo heverina hoe mpitatana ara-teknika fa tsy izy rery ny mpitatana ao anatin'ny filankevi-pitantanan'ny ary Madagasikara fa misy ihany koa ny ministère des finances izay tutelle financière ny orinasa io no izy ireo no mitana ny portefeuille ny fanjakana zany n'aiza misy orinasa. Zoany ve sasa tsy zoany manala anao vice président ny conseil d'administration? Aleo angamba ny raha maha-ministra anazy satria zay ministre ny tourisme nanindry anay tamin'izany fotoana izany transport azafady dia zoany tanteraka fa tiako kokoa raha ohatra izy ka niresaka tamin'Andriamatofiloha hoe soroko ireo fa izy moa tsy zay fa niteneniny dia hoe ary ny fanazavany dia ny hoe tsy mety aminy ny politika hoentinay fa tsy mitovy amin'ny politika hoentin'ny ministera fa tsy niteny izy hoe ny politika nentin'Andriamatofiloha tsy nazo ny avalina ny filoham-pirenena fa izany izy ministra zako rina kely ery amin'ny sisisiny ery tsy fantatra izay fampiresahana izy Andriamatofiloha any fa hatreto angamba mbola tsy niantso Andriamatofiloha ka niteny hoe rina miala tao ianao. Zay ny fomba fijery ny mpikambana teo anivo ny filankevi-pitondrany ny Hery-Mahadiny fa hoenotsika indray ny hevitry ny ministra izay namory ny mpiasa tamin'ny farany herinandro tamin'ny sabotsy lasa teo. Tena masika dia masika amin'ny feneho-keviny dia hoenotsika hatran'izao satria nisintomina tamina fahitalavitra tsy miankina iray izay radio fahitalavitra Rahavavy ity faneho-kevitra ity Dahoara. Efa mahafantatra ny marina mikasika ny kajikajy ao ambadiky ny fananganana ny Madagascar Airlines ny filoham-pirenena, hoy ny ministry ny fitaterana Roland Ranjatoelina androany. Ny filoham-pirenena mihitsy aza hoy izy no nangataka ny anaovana fanadihadiana. Président de la République zany manala andreo rehetra ireo. Tonga dia ny réaction voalohany dia Ranjatoelina diso daholo ireo participation ao anatin'ny Madagascar Airlines ireo. Sisy an'izany hoe satria io no officiel-na ny etika io 5% io tena miangavy ianao tonga dia avy hatrany alefao ny enquête fa misy zavatra tsy ara-dalàna ao anatiny io. Tonga dia niteny tamin'ny président de la République zany efa mahalala an'izany ho ahy fa tiako ihany koa ianao no ino misy ny filohan'ny exécutif fa za ministre ny fitaterana tiako mba miresaka tsika amin'ny rahalahy ny any zavatra tedaviko dia zao ho anjaniko ny asan'ireo administrateur ireo. Sambaratelo izy fa resahako anareo tamin'izany ona tamin'ny président ny filoham-pirenena dia zao no navalina tamiko. Zaho izy tena kivy tanteraka mihitsy amin'ny olona tokony andraikitra amin'ny Madagasikara amin'izao fotoana izao io. Na mihaza 5 millions de dollars américains, c'est perdu dans un entonnoir. Je reviens sur le terme, c'est perdu dans un entonnoir. Fa za tsy hitana an'izany resaka izany ho arery satria laloviny madama be io daholo nareo rehetra ireo. Manamarina izao taratasy navoaka izao fa mikasa ny igoka ny tombontsoa rehetra ao amin'ny Air Madagascar Irina Rakotomanga sy Mamy Rakotondraibe, hoy ny ministry ny fitaterana. Efa fantatra ihany koa izy ny olona mampiasa azy ireo. Tena tiako hoe vina satria tena convaincu tamin'izay dès le départ fa tian'zareo ahodikodina le Air Madagascar Airlines avec un capital presque hitanareo daholo ny zavatra miseho rehetrarehetra azadinitsika fa Air Madagascar nge manana poangeza be mihitsy ny amin'ny lafin-javatra maro dia ny zavatra tiandry zareo atao io dia ho bakoa ny Air Madagascar pour une somme modique. Zay tena objectif io ary za malala iza ny olona ao ambadika io ary za tsy matahotra ny olona io ary efa hitanareo hitanareo le hoe nomena présidence ny Air Madagascar io zany ny olona ampiasainy zareo ary fantatrata izany nifarany avy eo. Nilaza moa i Roland Ranjatoelina fa afaka esorina ao anatin'ny gouvernemanta ny tenany raha toa ka tsy mety amin'ny lehibe ny fomba fiasany izay tsy nandefitra amin'ireo totakely vitsivitsy izay manao tantely afa-drakotra ny Air Madagascar. Laza foana hatrany fa
firenena malagasy kiory a tsy firenena natotakely ary nitazonika hatramin'ny farany zany ary misy tompona ndraiky tambony ary eto amin'ny firenena nanentsy ato amin'io dia za dia miteny hatramin'ny farany fa isiko anatin'ny gouvernement c'est la défense de l'intérêt de mon pays mais pas d'une ou de deux ou de trois personnes rehefa tsy mety amin'ny fitondram-panjakana zany fantatra ankehitriny fa tsy zany ny zavatra miseho a satria olona vitsy ireo asora eo toeraka fa za tsy nangataka ho avy eo. Efa manao fitsipaky ny miala aina ihany koa ry Narakotomanga amin'izao satria efa tsy mety mandray azy intsony ny filoham-pirenena hoy ny ministry ny fitaterana. Nahazo ny fankatoava ny filoham-pirenena mantsy ho izy ny fanapa-kevitra fa ny esorana ny filoha sy ny filoha-lefitra ny filan-kevi-pitantana ny Air Madagascar. Tamin'ny fioranaim-dralahy dia zavy hatrany tonga dia nanao an'ilay proposition analana an'ireo administrateur anankiroa ireo. Izy dia tena nanaiky hoe tena akatoaviko ny décision raisonnable dia nitantara daholy a ireo tompona ndraikitra eny an-dapa hoe mitady ny lalana rehetrarehetra izy a hidirana any équipe de droit zany fa elle a été rejetée tamin'ny match ny Barea tamin'ny Lady a dia mbola nandraman'ilay izy fa mbola rejeté tiako lazaina anareo zany a olona mialatsiny a zavatra atao amin'izao fotoana izao a zavatra mialay io zavatra eo. No mafisy ny ministry ny fitaterana moa fa voaja tsara ny nantsoina hoe parallélisme des formes tamin'ny fanesorana ny filoha sy ny filoha-lefitra ny filan-kevi-pitantana ny Air Madagascar satria ny ministry ny fitaterana Joël Randriamandrato no nanendry azy ireo ho administrateur ny solotena ny ministera ary izy Roland Ranjatoelina ministra ny fitaterana ihany koa no manafoana ny fanendrena azy ireo ho administrateur misolotena ny ministera ny fitaterana. Ya, dia sorana moa zany fiara-miasa amin'ireny fahitalavitra tsy miankin'ireny nahazona nindrana ny sary zany na tamin'ny vidéo teo aloha zany ny administrateur iray na ny ministra tamin'ilay vidéo faharoa nalefantsika teo. Tsy alana dia tena hoe zavatra mbarabetsika fa dia anjarany rehetra no mandray an'ireny reny zava-misy amin'ny ambiance ao anatin'izany hoe fitantanana raha-panjakana sy ny fiainan'ilay fitondram-panjakana amin'ny akapobean'izay. Dia masitsika fa ny kevitra na ho an'ny an-dany na ho an'ny ankilana indrindra ho amin'ny ministry ny fitaterana dia miandro izay mety ho toy antsika hoe makaiza sy makaiza ary izay endriky ny fahasahiana sy hoe ady mandeha amin'izao fotoana izao satria dia samy milaza sy miampanga ny iray amin'iray zany hoe eto ny tsy nahomby ry ny tsy nahomby dia ny apito zany manamarika an'izany rehetrarehetra zany dia Laira Tsimbazafy raha ohatra ka misy anampiana kely an'izay. Feno angamba reny zavatra naseho antsika teo reny na manafaniry dia aleo ny rehetra no mitsakotsako sy mamakafaka hoe zany ny rivotra iaina ny tompona ndraiky teo anivon'ny fitondrana amin'izao fotoana izao izay misy ny mitratsaka ny tombontsoa ho an'ny firenena ary misy ny mitratsaka ny tombontsoa manokana. Ary misy adevitra ray tiantsika resahana maraparanana an'ity anjarantsika ty député Laira Tsimazafy ny tontolo ny fambolenana eny ambanivohitra nisy organisme ray izay aloha sy ny AGR zany na ny AGR ny fahafantarana be sy maro azy tena nasana dia manakambara momba izay adevitra izay ianao alohan'ny amaraparanana andraisan'ny Lena Rabemananjara ny anteny. Oui, misaotra anao namana faniry satria nisy tamin'ireo mpandraharaha tokoa zany eo amin'io ny AGR io no azo lazaina hoe nampitondra hafatra ho an'ny fitondrana indrindra moa zany eo anivon'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana izay atao hoe ministera miahany zany. Afantatsika moa fa ny CNIAGR dia toeram-piofanana anankiray izay andratovana fahalalana mahakasika ny resaka tontolo ambanivohitra tafiditra amin'izany ny hoe fiahina mahakasika ireo zotran-drano reny tambazotran-drano reny ny amin'ny lafiny fitaovam-pamokarana sy ny sisa ary manao ihany koa ny ataontsika hoe fanadihadiana eny fotony ahafahana zany mijery an'ireny fambolena izay hita fa azo tanterahana eny amin'ny faritra tsirairay. Amin'izao fotoana izao dia somary velotaraina ry zareo zany na ny mpampianatra na ny mpianatra satria ho an'ny mpampianatra manokana zany zao dia misy hatrany amin'ny 5 volana mahery ihany zany zareo zany no mbola tsy nisitraka ny atao hoe tamin'ny karaman'izy ireo.
Akoatran'izay ihany koa nefany dia mbola ahitana ny arere zany tamin'ny taona 2024 sy ny 2024 ihany koa zany zavatra tokony hositrahany zany na reo hoe vola tokony hositrahany reo mpampianatra reo zany dia ilaina zany amin'izao fotoan'izao fantatsika fa ny fiainana sarotra dia manao antsoavy mihitsy ry zareo amin'izao ho an'ny mpitondra fanjakana indrindra eo anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana satria io moa zany ny ministera mpiahan'io toeran'io amin'izao fotoan'izao fa dia efa tena sahirana dia sahirana mafy eny fa na ny anefana ireo adidy samihafa eo tokantrano na ny hoan'ny ny zanany mianatra sy ny sisa aza ny hofatrano sy ny sisa ny sakafo andavanandro dia efa tsy hita ho resahana intsony. Manaraka an'izay ho an'ny mpianatra indray dia misy promotion anankitelo eo zany zao manodidina 70 eo zareo no tsy fantatra tsony hoe hoaiza satria toa miravoravo tanana ny ministera mifandraisana handraikitra manoloana n'ireo mpianatra reo ary indrindraindrindra moa ho an'ny klasy famaranana zany na ny 3e année zay tokony hisitraka mari-pahaizana zany na diplôma dia tsy mbola nisy mihitsy ny fanapahan-kevitra nyraisiny teo anivon'ny ministera manoloana an'izay hoe ahoana ny validation an'izany diplôma n'ireo mpianatra ireo zany satria fantatsika fa nisy ny fiovana fanapahan-kevitra izay nyraisin'ny fanjakana tamin'ny 17 ny volana febroary taona 2024 farany teo zany mahakasika an'izay hoe fiovandrafitra amin'ity sehitry ny sampam-piofanana anankiray ity. Ny zavatra tsapa kosa nefa dia hoe maro ireo tetikasa sehatra amin'ny fambolena eto Madagasikara izay mitady zany an'ireny tanora na vita fianaran'ireny anisan'izany ohatra ny tetikasa hoentin'ny jika sy ny sisa izay misehatra amin'ny tontolo ambanivohitra izay ilana tanora manam-pahaizana maro zany ahafahana zany manatanteraka an'ilay tetikasa ary eo mihitsy moa zany mahavariana hoe le fitondram-panjakana ve tena manana vina marina hampandroso ny seham-pambolena eny amin'ny tontolo ambanivohitra satria lasa ilay sekoly mpanjakana misy eto amintsika indray no ohatrany toa ezahana ho foanana tsy kelikely raha ny fahitana azy amin'izao fotoan'izao satria tsy misy mihitsy ny fandraisana fanapahan-kevitra ary toa miantona fotsiny eo amin'ny première année sy deuxième année ao daholo fotsiny le mpianatra zany ary velo taraina izy ireo ny tokony handraisany fitondram-panjakana fanapahan-kevitra manoloana an'izay satria raha tokony hanome asa ho an'ny tanora ary nataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana ary indrindraindrindra moa any amin'ny seham-pamokarana izay mety hanampy antsika bebe kokoa amin'ny fahavitantena ara-tsakafo dia toa lasa ankilabao zany amin'izao fotoana izao ka antsoavo no atao amin'ny tompon'andraikitra zany indrindra ny eo anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana. Zay angamba namana faniry no atao hoe faraparany afaka fampiresahana tamin'ity maraina ity fa dia manatitra ny fisaorana ho antsika amin'ny rahalahy sy ho an'ny namana Rina Rabe Mananjara sy ny solombavamboaka Jerirandrembolaina izay efa nandray anjara teo aloha ny fampitafa tamin'ny vahoaka indray tamin'ity alatsinainy ity ary mirary hatranytsika ny mba hanahazo tontolo andro mahafinaritra ihany amin'ity andro maraina ity ary mba afaka ny andro tanteraka ireo asan-davanandrotsika tsirairay avy dia mametraka ny velo mahafinaritra ho antsika izay nanaraka ny fandarana toko. Eny ary dia misaotra ny député Alain Ratsimazafy dia izay ihany koa no amarainantsika izany fifahinianan'ny député Alain Ratsimazafy niaraka tamintsika tamin'ity maraina ity isaorany député Jerry ty ao mbola ho avy hiverina amintsika rina satria mbola misy zavatra tiany ho amafisina amara-paranana ny fandarantsika aorianan'izay koa dia ny tenako ihany koa dia efa metraka sady amintsika ny veloma mahafinaritra zany mbola eo rina hitondra an'izay fanohizana ny fandarana sady amarina izay satria ny zavatra omany anatina fanadihadiana zay le endriky ny fandarantsika zay le endriky ny fandraisana andraikitra satria dia mitondra amin'ireo zavatra maro tsara ho fantatra ary tokony hoentiny eo anatrehan'ny adevitra ny entanivon'ny miara-manonja MBS Radio Mata dia izany no antony mahatonga ny fandrindratsika ny fandarana amin'izao endriny tahaka izao.
zay zany ny amin'iny fa de mino fa betsaka ny voaraintsika atao anatin'izay lafy mpanadadiana nentina teto tamin'ity maraina ity zay fa mbola ano izany ny namako Rina Arabe Mananjara ano fitenenana ary Rina ano izana ndrara iny ary esorantsika namana fanira zava-manantany sy ny député voafita amin'ny alalan'ny Tika Madagasikara te amin'ny distrika ny Atsimondrano Alain Ratsimazafy nitondra an'izay fanazavana sy hoe fitondrana izay azonentana nanoloana n'ireny lafin-zavatra ireny. To amin'ny dingana fara zany amin'ity fandarantsika ity dia misy lafin-kevitra anankiray izay tsara azavaina ihany ary tsara ny hoe mba mahafantatra azy satria hoe firenena no resaka eto. Manoloana n'ireny toe-javatra hoe ery Madagasikara nalany ihany na kanefa le olona nalana mbola manao hoe mala mitondra fanazavana sy ny sisa nefa misy mpitondra fanjakana eto amin'ny firenena, misy lamina eto amin'ny firenena amin'ny hoe rafitra, misy hoe président de république, misy ny hoe primature, misy ny hoe ministre, de any anaty ministerany mbola misy direction BDB zany hoe misy rafitra ifampivezana ohatran'izay ao amina firenena anankiray ohatran'izany ny eto Madagasikara. Rehefa misy ny fanapahan-kevitra dia raha ny tokony ho izy rehefa hoe fanapahan-kevitra dia tanterahana ilay izy indrindrandrindra hoe any amin'ny sehatra mpanatanteraka exécutif satria olona tendrena moa zany reny olon'ireny na any amina direction zany na any amina ministère zany naiza amin'ny resaka hoe fahefana mpanatanteraka dia tendrena zany ny ankamaroany manomboka eo amin'ny prime ministre ny midina, ny any amin'ny filoham-pirenena moa zany ny any amin'ny présidence dia rafitra mpanatanteraka izy fa présidence moa zany hoe fidina fa vao hoe manomboka eo amin'ny prime ministre dia tendrena. Dia any anatin'ny sehatra isan-karazany any dia misy ny fanovana olona amin'ny alalany hoe ty olona ity ny tendrena dia avy eo izy asorona indray amin'ny andraikiny noho izay antony any zany misy karazana moa le antony. Ka ny tiany ho tenenina amin'izao dia ny hoe ao anatin'izao régime zao zany ty fitondrana ity dia lasa mametra-panontaniana ho an'ny be sy ny maro zany mametra-panontaniana hoe ahoana ny fanatanterahana resaka fanapahan-kevitra amin'ny resaka fanalana olona sy ny hoe fametrahana olona. Tamin'ny fitondrana ity misy an'izany hoe misy olona asorina dia lasa izy mitady fiarovan-tena firenena ny resaka eto ary le izy resaka teknika dia mipetraka zany le izy hoe ahoana zany ny tena hoe lanja n'ilay fanapahan-kevitra nefa firenena no hoentina. Misy zavatra tantaraiko aminareo ty ary mba ahitantsika hoe aive ohatran'izany marina ny lanja zany hoe fanapahan-kevitra izany, décision fanapahan-kevitra indrindrandrindra hoe tafiditra anatin'izany hoe fanoloana olona na hoe famondrana olona amin'ny toerana sy ny sisa. Io moa zany samy manana ny antony. Fa tamin'ny andron'ny tondrany ny président Marc Ravalomanana satria izay moa zany no tena fantatra satria ny tena zany hoe tena kaikan'izay régime ny président Marc Ravalomanana zay. Ity zao misy ohatra anankiray, nisy fotoana zany nisy ministra ny soloina hoe nesorina teo amin'ny toerana izay ilazantsika azy dia tamin'izany fotoana zany zao hoe ny ministra ny FOP na ny fonction publique tamin'ny andron'ny président Marc Ravalomanana zany dia ny dokotera Dieudonné Vola Razafindralamo zany dia nesorina teo amin'izay toerana maha-ministra ny fonction publique izay izy ary avetrany dia tendrena ho ambassadeur Madagasikara tany amin'ny faritry Maghreb zay tao Alger, tao renivohitry Algérie zany ny misy ny masovony Madagasikara tsy misahana ny Algérie rery fa misahana Maghreb. Dia zay ilay amin'ny fanapahan-kevitra zay janona amin'ny maha-ministra ny asa-panjakana zany ny ministra Vola Dieudonné Razafindralamo tamin'izay fanapahan-kevitra
ndraisin'ny président république tamin'izany fotoana izany ny président Marc Ravalomanana, dia avy eo tsy naharitrela fa tonga dia hoe nao zany tsy minisitra tsony, naleva ny procédure fa lasa ianao tendrena ho ambassadorny Madagasikara any amin'ny faritry Maghreb. Ny ministra Vola Dieudonné Razafin-Dralampy tamin'izany tompoko tsy nitady fomba hoe ka za mbola teo ministrako ahoana no alefary sotran'izao fa rehefa izay ny fanapahan-kevitra dia izay, satria firenena ny resaka teknika ihany koa zany, satria raha hoe hanendry ambassador ianao ny amin'izao aloha tsy dia fantatra loatra ny fomba fanendrena ambassador, fa tsy maintsy olona voafantina ihany koa hoe raha anona ny mety atao ambassador ry, na hoe raha anona ny mety atao ambassador solon-tena Madagasikara any amin'ny firenena tahaka an'izao, fa tsy voatery hitovy. Zany any amin'ny Maghreb zany mila fahaizana manokana zany fa tsy mitovy amin'ny hoe any amina firenena hafa. Zany hoe ilay fitantanana firenena zany dia mila tena hoe fanapahan-kevitra, mila antsoina an'ilay ataona hoe homme d'état, mila ny tena hoe fijoroana amin'ny hoe mpitarika anao zany. Rehefa manana andraikitra zany ianao hoe mpitarika dia mila mipetraka tsara mihitsy zay ary ampiarina. Ary zany na tonga n'ireny fanifanana sy ny resaka hoe leadership ireny zany tamin'ny vanim-potoana izay tantana ny président Marc Ravalomanana ny firenena malagasy. Be dia be ny ofana tao amin'ny Enlim tao ary nahita soa tamin'ilay izy rehefa nampiariny tany amin'ny fiarahamonina, tany amin'ny toeram-piasany sy ny sisany sy ny sisa. Ny amin'izao fotoana izao asa aloha izay fipetraka fa tsika rehetra no miaraka mahita aloha zany ny zava-misy. Anankiray koa tantaraiko zavatra ihany koa nareo momba an'izay hoe fanapahan-kevitra izay, rehefa misy zavatra tsy maintsy andraisana fanapahan-kevitra eo amin'ny firenena any amin'ny sehatry ny fahefana mpanatanteraka any. Tamin'ny andro ny tantanan'ny président Ravalomanana ihany, mety misy miteny azy hoe any anareo koa tao izany foana, zay ny misy ka, zay ny zavatra nisy, dia tantaraina amintsika ilay izy ahitantsika hoe ay ve zany ny tena fipetraka ny raharaha. Tamin'izany fotoana zany nisy namofopofona grevy tao amin'ny fitsarana tao. Nisy namofopofona grevy tamin'ny andron'ny tantanan'ny président Marc Ravalomanana io, fa sao dia misy taitaitra indray ihany. Dia rehefa nisy namofopofona grevy dia tena entitra ny président Ravalomanana tamin'izany fotoana izany ny amin'ny hoe zay migrevy eo tapahako ny karamany. Zay betsaka ny natadidy an'izay, zay migrevy eo tapahako ny karamany. Ary dia nisy olona tamin'izany fianakaviana, olona akaiky tao anatin'ny izay sehatra izay, dia rehefa nandeha tokoa moa zany ilay izy dia tena nisy tapaka karama tokoa. Dia sasany tapaka, sasany tsy tapaka, fa izay namofopofona an'ilay zany dia tapaka ilay karama. Inona no zavatra an'seo? Tapaka ilay karama, fa avy eo moa zany hoe niverina ihany zany ilay karama tapaka taty aoriana, fa namerina azy ny tena enjana. Mbola misy procédure be dia be sy ny sisa. Ka ny tinambara amin'ilay izy dia ny hoe ny fitantanana firenena tompoko dia anisan'ny zavatra lehibe izay le hoe fananana fanapahan-kevitra izay. Fanapahan-kevitra, ary izay hiaran'ilay fanapahan-kevitra dia mampiatra an'ilay izy. Rehefa hoe miala zany dia miala. Zay ilay izy. Rehefa hoe esorina, hafa indray no hoe miala tamin'ny ampony iny zavatra hafa iny. Fa rehefa hoe tratran'ny fanapahan-kevitra hoe miala dia miala. Fa ao anatin'ity fitantanana ny firenena amin'izao fotoana izao ity no ahitana zavatra tsy mba mpiseho. Dia zany ve le hoe mbola tsy niseho tao anatin'ny 80 taona? Endriny ve zany? Mipoitra daholo ty zavatra mbola tsy fahita hatramin'izay ity, na any amin'ny toe-karena, na any amin'ny sosialy, na any amin'ny politika, na iza dia mipoitra daholo dia gaga foana ianao zany hoe inona indray ary zany, inona indray zany. Zay zany le zavatra misy, ary voamariky ny rehetrarehetra io zavatra io. Dia
Zay no anisan'ny mahatonga ny fanamarina hoe ny toe-javatra ohatran'izany ihany koa dia mahatonga ny tsy fandrosoan'ny firenena. Efa lava moa ny resaka teo resaka hoe Armady Madagasikara Airlines sy ny sisa fa raha ohatran'ireny toe-javatra an'seho ireny zao a, nanenjana ny ministra ny transport, ny ministra Roland Ranjatoelina. Eto zany tsy misy hoe momban'iza na momban'iza, tsy hany mihitsy le fipetrany, fa tena hoe mijery mahitsy zany ny olona momba n'io raharaha io. Raha ny enona ny tatsy, ny enona ny tatsy, dia mba mahafantatra ihany aloha ny akamaroan'ny olona. Izay mpanao gazety zao mahafantatra hoe zany Andriamatoa Roland Ranjatoelina zany anie tsy atory voanjodina amin'ny resaka Armady. Ainy tsara io, efa nandritra ny fotoana ela izy no tao amin'izany resaka hoe Air Madagasikara zany, ary nandihy zavatra maro tamin'ny resaka hoe Air Madagasikara io, vao mitenitsika hoe Air Madagasikara, dina ny dikan'izay, malagasy ny dikan'izay, Air Madagasikara na ny tantaran'io hatrany amin'ny etim-bohany tany amin'ny repoblika voalohany tamin'ny fon'ny président Tsiranana ny teo amin'ny toeran'ny président repoblika, dia efa tany no niainga ny Air Madagasikara, reharehan'ny firenena io. Kanefa taty aoriana dia lasa zavatra hafa no mipotra. Ohatran'izany ihany koa ny orinasa hafa izay hoe voatononao ny anaran'ny malagasy, ny anaran'ny Madagasikara zany, ohatran'ny hoe Jirama, Air Madagasikara, zay le izy. Ka raha hoe momban'izay toe-zavatra izay, raha hoe ministra ny transport amin'izao fotoana izao, Andriamatoa Roland Ranjatoelina tsy atory voanjodina amin'ny zany resaka Air Madagasikara zany izy, fa fiaina mihitsy io, araka ny tenenina teo hoe efa nandritra ny fotoana ela izy no tao. Dia mijery mahitsy ianao zany hoe ahoana zany ny fandehany. Ny olona, misy ny olona tena hoe mafy an'le izy, ary misy ny hoe resaka Antoninina na Antoninina moa no nametrahana amina toerana anankiray, ary zay ny tena olana eto Madagasikara. Anisan'ny mahatonga ny tsy fandrosoany ity fireneny ity ny amin'ny hoe olona izay tena mafy an'ilay sehatra no lasa miafiafy. Ny olona izay tena mafy an'ilay sehatra no lasa miafiafy, fa misy parasitage politika tia nanonanina tia, dia iny no hoe mahazo toerana izay miaraka amin'ny tena mahay, dia lasa manahirana be le izy, lasa mifanjevo, dia lasa misy ady an-trano, dia rehefa misy ady an-trano, misy fifanjevona, dia inona ny vokatr'izay? Ny vokatr'izay dia lasa tsy mandroso ilay raharaha, fa na mijanona eo na miembotra na potika mihitsy. Resaka fitateran'izany zavatra saropady zany, ary anisan'ny iankinan'ny toe-karen'ny firenena anankiray, na firenenaiza na firenenaiza ny fitaterana tompoko, na ranomasina na habakabaka na tanety, naiza dia manana ny toerany lehibe izay hoe tontolon'ny fitateran'izay. Ka ny eto amintsika zany zao ty resaka hoe Madagasikara ity, dia hita hoe zay mba fitondrana ny fandimby teo dia mba samy mitondra ny anjara birikiny mba amin'ny hoe hanatsarana ny Air Madagasikara, satria reharehan'ny firenena io. Fa ny amin'izao 2024 zao, tsy resaka tsontsika ny tamin'ireny le hoe aferan'ny Airbus A340 ireny, hoe nitondra inona ho an'ny Armady ireny, nitondra inona ho an'ny firenena malagasy ireny. Ny Europeana namorona an'io rehefa efa nitody dabosana, tsy te herika, leo vovoka tamin'izany hoe Airbus A340 zany, satria lafo be, mihinan-dasantsy, rehefa misy simba dia lafo be ny kohany, sy ny sisa. Zareo any amin'ny resaka fiaramanidina any mahay tsara an'izany, ireny tsy resahana intsony ireny. Fa le hoe le fibanjinana no avy zany, anahoana? Satria lasa le fomba nahatonga ny Air Madagasikara io sahirana ohatran'izao, dia hitarafana ihany koa ny fiainan'ilay antsoina hoe repoblikan'ny Madagasikara. Io anie zavatra tsy mandeha ho azy. Zao ny probleman'ny Armady, zao ny probleman'ny Jirama, zao ny probleman'ny resaka fampianarana, zao ny probleman'ny tsy fandoavam-bola eto sy eroa. Problema daholo. Dia zay no hita
hitarafana an'ilay hoe firenena malagasy amin'izao fotoana izao. Dia ahoana zany? Dia hoe tsisy hoe zany vahaolana misy foana ary zay no anisan'ny nitenenana hoe efa zao le zava-misy efa tsy mandeha amin'izay loniny dia ndao tsisy hevitry ty raha tsy feonam-be-pirenena. Le concertation nationale no tiana tenenina amin'io. Ndao hiresaka databatra boribory na databatra karekare na izay lazana azy eo. Fa ny zavatra miseho rehetrarehetra na ny indice na ny famantarana rehetrarehetra dia efa menamena daholo. Inona ny dikany menamena? Danger, loza, zany ny dikany. Misy dikany maro ny menamena, fa raha hoe ny fiainantsika eto Madagasikara dia efa tsisy mangirana mihitsy e. Eto ampamarana anazy dia horaisika ilay teny natao tany Ampanomboa ny fandarana ny amin'ny hoe manakaiky ny fetin'ny 20 Jona. Manakaiky tany aloha tany rehefa me manakaiky ny fetin'ny 20 Jona tompoko efa samy somebime daholo ny olona afaliana ny eny amin'ny endriky ny malagasy, tapabolana melohan'ny fetim-pirenena, tapabolana meloha na atao hoe ray volana ara dia efa samy somebiseby anray an'izany anamarika an'izany hoe tsingeritaona niverena ny fahaleovatena ny Madagasikara zany. Koa mola point d'interrogation hoe fahaleovatena io fahaleovatena hoe ahoana moa, mbola resa be koa io ho an'ny mpaitantara sy ho an'ny mpandinika ny lalana diavy ny firenena malagasy sy ny taty Afrika ho an'ny zanatany frantsay. Mbola fanontaniana be io hoe fahaleovatena io. Fa zay aloha le izy hoe fête de l'indépendance 20 Jona. Tany aloha tany da hoe tany amin'ny 15 taona lasa, tany amin'ny 20 taona lasa dia efa samy somebiseby ny olona afaliana ny eny amin'ny endriky ny malagasy. Fa amin'izao fotoana izao mijereva isika manahoana ny fomba andraisan'ny malagasy ny hoe 20 Jona 2022. Tonga dia vakiana fotsiny manahoana ny fiainan'ny olona. Fetim-pirenena zany ny amin'ny ity 20 sy 22 fetim-pirenena ao anatin'ny fahasairanana sy ny fitaintainana. Io resaka lasantsy io man zao tena mampitaintaina. $120 zao ny ray baril androany vao nijereko teo. $120 latsaka kely. Ary tao anatin'ny volana maromaro zany izy io dia nizinizina tany ambonin'ny $100. Zay ny mahatonga ny wawawa be ho an'ny kompania mpanafatra io izy zareo araky ny efa fanazavana teto ny azy ny tombony azy, zay maha-kompania azy, zay maha-privé azy, privé izy, tombony tadiaviny. Le vahoaka malagasy nefa eto, kenda eto, le mpitondra fanjakany tsy hita zay hoe ahoana sy ahoana, dia zareo no miresaka any amin'izay resahany any, fa le vahoaka eto amin'izany mitaintaina. Fetim-pirenena ao anatin'ny fitaintainana. Ary le vidin-dasantsy mbola io izy io. Fa le vidim-piainana na mbola io raha vidin-dasantsy dia le vidim-piainana miakatra foana. Anontany io mpanao lakozia, anontany io ny any amin'ireny restaurant reny, anontany io izay mpampiasa fitaterana rehetrarehetra fa misondrotra aty amin'ny resaka sakafo, misondrotra daholo dia tsy hitantsony zany izay atao hoe hoaiza ary izy ity hoe nakarina hono ny karama, nakarina ny karama fa aiza izay hoe fiainana hoe mba maivana eo fa mihenjana le fiainana kanefa ny tena marina dia tsy tenenina izay tompona andraikitra ny tena marina hoe zao ny tena izy amin'ity zavatra ity. Fa zavatra misy dia mifanilika andraikitra. Eny amin'nay manjery rehetrarehetra eny. Raha misy problema ohatrao dia tsisy idiranay io. Tsisy idirana io. Fa idiran'iza ary. Iza ary ny tompona andraikitra amin'ilay izy. Nefa mifantatra dia ny hoe misy ny mpitondra dia misy ny hoentina. Tenenina foana hoe ny hoentina le vahoaka hoentina izy. Ny teny mpitondra hoe aty ny lalana. Dia iny zany ny lalana, aty ny lalana, dia iny. Fa rehefa misy ny olana dia tsy tokony hisy fanontaniana mipetraka zany fa rehefa misy ny olana dia misy nahatonga ny olana io dia vahana ilay olana. Zay foana na fiainana iny io na fiainana inona. Ka ho avy zany zao ilay fetim-pirenena jereny eto seroa.
tsisy mandeha am'izay fandehany zany ilay fiainan'le isa tokantrano mihitsy ary le namafisany banky iraisam-pirenena ny aminy hoe miaina any ambany fahantrana raika amin'ny valopolo isanjato amin'ny malagasy aminay indisy io fa raha raisina hoe ambonimbony kokoa zany ny hoe zavatra andrefesana azy de mbola mihoatra lavitra an'io ny malagasy izay miaina any ambanin'ny fahantrana am'izao fotoana zao. De ahoana zany? Ny olona rehefa mankalaza fetim-pirenena ao anatin'ny hafaliana ary rehefa fetim-pirenena ihany koa de fotoana andrefesana ny aminy hoe manahoana ny fivoaran'ilay fiainan'ilay firenena anankiray. Ho avy zao ny 14 juillet ho an'ny frantsay. Eo ny frantsay miteny hoe manahoana ny fandehany. Ny tsara sa ny ratsy ahoana ny taux de chômage ny olona tsy hoe fety fotsiny de hoe fety. Tsy zay fotsiny fa fotoana io fahana mijery satria misasaka ihany koa ny taona zany rehefa mijona sy ny jolay eo misasaka ny taona de fotoana fandrefesana hoe inona ny nety inona tsy nety ohatran'ny hoe amin'ny fanombohan'ny taona anankiray dia jerena hoe ahoana ny zavatra tokony tohizana inona ny zavatra ratsy tsy tokony tohizana na mila hitsy na hoe ajanona mihitsy sy ohatran'izany. Fa ny tsika mantsy hoe fety de hoe fety fa tsy tokony hoe fety fotsiny izy fa fandanjana ny zavatra nety sy ny tsy nety fandinihan-tena fandinihan'izay tompona andraikitra isatsokajany amin'izay toerana misy azy ihany fa tsy hoe mandeha routine zavatra misy atao amintsika amin'izao fotoana izao asa nareo raha mahatsapa an'izany fa ohatran'ny mandeha routine le izy mandeha routine ny fandehan'ny firenena de mandeha miasa de miasa fotsiny de zay. Ina moa natao hoe routine any amin'ny mozika ny misy an'izany tsy manaraka solfège na tsy manaraka solfa fa tonga de hitsindalana fotsiny de any tsy tena mipetraka araka ny nanorata amin'ny mpamorona azy ny hira izay atendrena fa ny mpitendry moa ny tena tratran'io hoe manao routine fotsiny fa mety amin'ny fevoalohany sy ny besy ihany misongadina fa any amin'ny fefaroso ny fefatelo modindra lafanina le izy de hitsindalana de routine ny firenena tompoko tsy azo atao an'izany tsy azo atao an'izany satria ain'olombelona zany no eo anatrehany eo hain'le malagasy ka eto am-paranana zany dia mahalasa saina ity hoe 9 jona 20 sy 2024 satria lasa arakaraka ny anakekezan'le datiny 9 jona 20 sy 2024 ohatra mampatahotra zany ohatra mampiahiahy zany. Inona moa zany ny tena tianao tenenina resaka hoe sosialim-bahoaka satria le resaka lasantsy ato tsy azo tazomina ane le vidin-dasantsy eo amin'ny tseny raisam-pirenena tsy azo tazomina io ny resaka krizy anatiny vokatry ny tsy fandaminana sy tsy firindrana tsy fisian'ny tandem eo anivon'ny samy mpitondra dia miteraka fahavoazana aty amin'ny besony maro. Zay le izy raha tsorina zany ny resaka de hita hoe maharefo ny tontolon'ny fitondrana amin'izao fotoana izao eto amin'ny firenena maharefo raha ohatra fotsiny tsy resaka fa tsy ho ery Madagasikara io gidragidra be io ny ministra ny transport tompona andraikitra manana maizy azy izy ny olona zay hoe nasorona manana andraikitra ihany koa amin'izay sehatra nametrahana azy dia ohatra fotsiny zay de lasa misafotofoto be ohatran'izay zany ilay raha ka eo ny lazana hoe afakely ity indray mitoraka ity tena afakely mihitsy satria tsy mba ao anatin'ny hoe tena hoe filaminan-tsaina fitony-tsaina no hiatrehana ny fetim-pirenena tsy horesahana tsony ny endrika tsy fandripahalemana maro lafy araka ny tenenina teo manakaiky ny fetim-pirenena misy an'izao hoe misy tsy te zao hoe tsy hitandray ho ny tari sy nisy de eo koa ny resaka diversion isan-karazany avilivily ny sain'ny olona mba tsy hifantoka amin'ilay tena hoe fiainany tena marina iainany isan'andro tandremo fa misy ny diversion family volitsaina ato zany ny tena hoe olana tokony hatrena de
apotratsy de variana n'ilay olona dikan'izay zany hoe mety misy any ananonanany mahazo tombontsoa amin'ilay resaka hoe diversion, mila fitandremana tena goavana de goavana izay lafiny izay. Ka entintsika marana anazy zany de tsotra fotsiny amin'ny hoe na inona fisehoan-javatra eto amin'ny firenena amin'izao fotoan'izao izay tena hoe ao anatin'ny fahasaranana ny akamaroan'ny olona, ny akamaroantsika menakavy tsy natao akivy mihitsy fa tsy maintsy amiroso ary tsy maintsy zany miatrika an'izay hoe raharaha manahirana izay, satria mantsy raha hoe eo ny akivina sisa de zay no azahoan'ny sasany tombontsoa ary ananonanina ria fa ianao zany de miletika eo ihany de rehefa miletika farany tsy hita intsony. Zay no entintsika andravonana ny fandarana tamin'ity indray mitoraka ity miara-manonja MBS Radio Mada Everina fa nahazahoanao lafikevitra maro sy ahafahana misaintsaina tsara ny zavatra no resahana teto, tsy misy aniriny ratsy eto na iza fa mba hoe samy te hivoatra, samy te handroso kanefa dia mila fandinihana ny raharaham-pirenena, mila ihany koa fandraisana ndraiky raha tsy mila kivikivy zany na inona zavatra misy eo. Isaorana isika menakavy naharitra hatramin'ny farany, isaorana ny teknisianina ihany koa izay niara nisalata amin'ity fandarana ity, isaorana namana fanirina zava-manantany tora famakafakana, isaorana ny député Jerry Randrebolaina, ny député Alain Ratsimbazafy ihany koa. Raha pitso indray ny fotoanantsika manaraka, veloma tompoko.